Ataontsika hisaotran'ny tompo androany asaika anao raha sitraka ao hanome voninahitra an'Andriamanitra, iteran'Andriamanitra. Asaika anao hisaotra an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao, hisaora izy ny amin'izay rehetra efa nataony teo amin'ny fiainanao. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Hidro tompo amin'ny fo madio anakekezako anao Andriamanitra, hiantorahako eto anatrianao, ampanekeko ny momba rehetra eo am-pelantananao. Manaiky Jesosy amin'izay fitarianao, manaiky Jesosy ny amin'izay fanamboaranao, manaiky Jesosy ny amin'izay rindran-damy matianao apetraka amin'ny fiainako. Satria tonga eto Andriamanitra tsy ametraka ny maha izy ahy, fa tonga eto Andriamanitra ampanaiky ny tenako rehetra amin'izay fitarianao sy fanamboaranao. Misaotra ny amin'ny teny, misaotra ny amin'ny fotoam-piangovana, misaotra ny amin'ny vavolombelona, misaotra ny amin'ny fampatsahivana, misaotra ny amin'ny fananganana. Fa zany rehetra zany Andriamanitra dia manambara tokoa fa tena fitiavana ianao. Amin'ny anaranao ilay mpanjaka masina sady tsy miova ary mandrakizay, nanaovanay zavavakizany. Alleluia, amen, amen, amen. Tonono fiadanan'ny tompo amin'ny olona eo akaikinao raha sitraka ao. Tonono ny tsara indrindra vao anatin'ny fonao azy, teny amintsy hoe fiadanan'ny tompo aminao indray androany, ako fotoana izay androsoanao amin'ny ara-panahy fotoana androany ity. Amaka salamtsika fa 2:100. Salamo fa 2:100 adiny voalohany ka hatramin'ny 5 no vakitsika. Salamo fa 2:100 adiny voalohany ka hatramin'ny 5. Ny rahantsika rehetra mamaky amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe Alleluia. Sambatra ny olona izay matahotra an'i Jehova sady mankasitraka ny didiny indrindra. Ahery ambonin'ny tany ny zanany, ho tahina ny taranaky ny marina. Fananana sarenana ao an-tranony ary ny fahamarinany aharitra mandrakizay. Ao amin'ny maizina ny mpisahany mazava, ho an'ny mahitsy mamindra fosy miantra ary marina ireny. Sambatra ny olona izay miantra ka mampisambotra, tsy mba ho resy eo amin'ny mpitsarana izy. Amen, amen. Ataontsika hisaotra ny tompony amin'izany fahasambarana izay efa omen'Andriamanitra antsika tsiraray avy izany. Ataontsika hivavaka mba olona araka ny sitrapon'Andriamanitra foantsika isan'andro. Ninona zavatra mety hatrehana dia koa tsy olona araka ny sitrapon'ny olona na araka ny sitrapontsika tsiraray avy, fa olona tena araka ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fijoroantsika. Azandrato vavaka ao androany ray amin'ny anaran'i Jesosy vavaka izay Andriamanitra mba voatahiry tsara ny fijoroanay, ka ninona fitsoka ny rivotra na tahaka ny ahoana Andriamanitra mety fanafihan'ny fahavalo dia koa misy fanapa-kevitra efa raikitra ao aminay hoe mitondra tena araka izay sitraponao izay amin'ny fotoana rehetra Andriamanitra. Aoka tsy nitoetranay Andriamanitra no avoakanay eo am-piadiana, fa nitoetranao Andriamanitra no avoakanay eo am-piatrehana. Amin'ny anaranao Jesosy, aoka ho hita fa ianao no velona ao anatin'ny tsiraray avy Andriamanitra. Tsy ny fahaizanay ny expérience anay tany amin'ny lasa Andriamanitra no aoka ho velona, fa nitokana tokony ho velona eo aminay isan'andro dia ny teninao Andriamanitra, le miantoka ny fahadiovana, le fananganana, le fanitsiana, le fanamboarana ny tsiraray avy, mba hahafahanay maneho anao amin'ny antsipiriam-piainanay Andriamanitra, ka na mitsangana na matory na miatrika izahay Andriamanitra, miaina ny zavatra iainan'ny olona rehetra dia aoka nitoetra ny fonay Andriamanitra no manambaranao mihoatra noho ny zavatra tenenin'ny vavanay. Amin'ny anaranao Jesosy, aoka ho voahova hatrany amin'ny fototra izahay, hatrany amin'ny miafinay indrindra Andriamanitra. Izay no antony na nirahanao anay Jesosy hitrao mangigina tsy hitan'ny olona, satria misy zavatra anatin'ny mangigina ao aminay tsy hitan'ny olona, mila hovainao Andriamanitra ray mba haneho anao amin'ny antsipiriany. Amin'ny anaranao Jesosy, ndreto izay Andriamanitra manaiky indray izahay ny amin'izay programanao, ny amin'izay fandaminanao, ny amin'izay fandrindranao rehetra. Mety izahay Jesosy, mety izahay Andriamanitra ny ova aneho anao amin'ny antsipiriany. Amin'ny anaranao Jesosy, amin'ny anaranao ilay mpanjaka masina mandrakizay. Alleluia, amen. Ataontsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy hatrany. Amen. Alleluia. Tahin Jesosy daholo tsika rehetra dia manona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ho amintsika tsiraray avy indray. Tonga atao amin'ity fotoana mamy be ity, fotoana miavaka izy ity, satria iankohaka indray tsika androany, hanovo hery indray tsika androany miaraka amin'i Jesosy. Dia raha mety ianao dia andaontsika tena hoe hifantoka ho amin'ny rery, andao tena hoe avelantsika daholo izay zavatra rehetra mety hoe manelingelina ny saintsika, fa andaontsika tena hifantoka rery ao amin'ny fanatrehan'i Jesosy rery any. Amen. Jesosy ndreto indray izahay tena hoe misaotra anao, mankasitraka anao ny amin'ny zavatra rehetra izay ataonao amin'ny fiainanay. Misaotra ny amin'ny fitiavana ngeza be Jesosy, izay tena hoe fitiavana tsy tahaka ny fitiavan'olombelona,
fa tena fitiavana tena tsy voavidy vola Jesosy, fitiavana tokana tena hoe mankasitraka Jesosy misaotra anao ny saotra eram-po, anao mandrakizay zany Andriamanitra. Alleluia. Saotra eram-po anao riray masino satria nomenao anay Jesosy sy zanakao anao. Saotra voanareo amin'ny Kristy Jesosy dia aza mitsahatra mihitsy ianao mankasitraka an'Andriamanitra satria tena hoe
ao anatin'ny na dia segondra vitsy fotsiny ary dia efa misy zavatra ataon'Andriamanitra amintsika tsirairay avy dia tena hoe aokantsika isaotra tsy hijanona isaotra tsika satria izy mbola matoy izao atsika izy ny nanangana izy ny namonjy na fony aina izy ho atsika wow tena tsy takatry ny saina zany tena hoe andao isaotra foantsika satria tena zany ny sitrapon'Andriamanitra ho atsika. Alleluia. Isaotra Jesosy. Makasitraka anao zahay. Alleluia. Misaotra, misaotra, lehibe fitiavanao. Misaotra, misaotra, Jesosy ô. Misaotra anao, misaotra raha, aminy fitiavanao. Oh, misaotra, oh, misaotra anao. Misaotra, Jesosy ô. Misaotra anao, misaotra anao. Lehibe ny fitiavanao anay. Isan'andro, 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 misaotra anao. Jesosy ô. Misaotra raha, misaotra anao. Misaotra, lehibe loatra ny fitiavanao anay. Oh, misaotra anao. Oh, alleluia. Misaotra anao, Jesosy ô. Jesosy ô. Misaotra anao, na mi fitiavanao. Oh, alleluia. Misaotra, misaotra, lehibe fitiavanao. Misaotra, misaotra, Jesosy ô. Jesosy ô. Makasitraka anao zahay. Jesosy ô. Misaotra anao, misaotra anao. Jesosy ô. Alleluia. Oh, misaotra anao. Misaotra, fa lehibe. Velom-pisaorana anao mandrakarivo zahay amin'ny zavatra rehetra. Ianao mola mampijoro anay tahaka an'izao Andriamanitra. Ny etaentanay Jesosy dia hoe feno ny fanahinao masina zahay. Tsy afaka mandeha irery zahay Jesosy raha tsy manana ny fanahinao.
tena mangetahetan'izany fanahinao masina zany zay androany fenoy izay fanahy masinao tonga sondra ianao eto amin'ity toerana ity fanahy ameno anay tsirairay avy mangetaheta loatra n'izany fanahinao zany zay Jesosy tena fenoy izay androany ahafahanay Andriamanitra mamantatra indray ny sitraponao lalina ho anay Jesosy ahafahanay mahazo anjara koa Andriamanitra ao aminao Alleluia tonga sofana masina Alleluia fanahy masino tonga soetianao mandray anao zay raisony toeranao fianando andrandrainay milana ny fonay fa maniry mavy ny fanatrehanao fanahy masino tonga mandray anao zay raisony toeranao fianano andrandrainay milanao ny fonay fa maniry mafy ny fanatrehanao mameno tanterakay faetianao tsy ho feno zavatra hafatsy anao itondray fiainanao tompo ao anatiko ao fanahy masino avy mameno anay Alleluia fanahy masino mangetahetanao ndray fanahy masina tsy ho feno zavatra hafatsy anao fanahy masino itondray Andeha araka ny sitraponao zahay Jesosy ny mozika mety tapitra fiderana mety ho tapitra Jesosy ny mélodie mety ho tapitra ny zavatra mety hoe efa nananay mety ho tapitra hatreo daholo fa zao Jesosy ny fonay
ny fonay dia tena hoe hitoetra ao aminao mandrakizay. Amen. Tena hoe ny fonay tena hoe ataonay tena hoe ho feno anao. Aoka ny fonay tena hoe ilay fo ankasitrahanao Jesosy a, ilay toe-po andrasanao aminay Jesosy a. Aoka tena zany Andriamanitra ny etaetaponay, tsy ny zavatra ety ivelany Jesosy, fa ny ao anatinay dia ilay fo ilay tena andrasanao Jesosy a. Halleluja. Natapetrany mozy vitany fidera indroa manatonana tean'olotra zay mendrikanao ampifaly fonao. Sirayani Dumpo Sile canto a mim Cisani nuanta sana Famio Cisani Dumpo Tena não amigo Lucerela E tu tens aí Jesus me ancuque quando a tia não mi fermi da tutto ciò che Jesus è. Amen now, Jesus. Amen now, Jesus. E funa cuida, faudaku, dami now, Jesus. Dami now, Jesus.
mandrakizay. Amen. Alleluia. Faly miarabantsika tratran'ity zoma farany amin'ny taona 3 ity andraso aloha 3 ity tena fahasoavana be zany, tsy hoe tsika ny mendrika fa Andriamanitra be fahasoavana be famindrapo. Amen. Mialohan'ny idiran'ny mpanompon'Andriamanitra rehefa avy eo dia andaontsika mamaky tenin'Andriamanitra anankiray. Jakoba toko voalohany andininy faha 1:20 sy faha 2:20. Jakoba toko voalohany andininy faha 1:20 sy faha 2:20. Teny efa fantatsika ihany izy ity fa ndao vakitsika indray. Amin'ny anaran'i Jesosy, koa ario ny fahalotona sy ny lolom-po rehetra, ary ekeo amin'ny fahalemem-panahy ny teny nambolena izay mahavonjy ny fanahinareo. Fa aoka ho mpankatony teny ianareo, fa aza-piainy fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Amen. Ny fandraisana ny tenin'Andriamanitra dia mitaky fepetra, ary takizany koa ny fampiarana ny tenin'Andriamanitra izay tonga ao amintsika ihany koa dia mitaky fepetra. Inona izay fepetra izay? Voalohany indrindra aloha, raha tsy mino ianao fa iny le teny, efa tsy mino ianao zany, dia mety tsy ho tonga le teny na tsy ho inonao akory le tenin'Andriamanitra izay tonga. Ary ihany koa voasoratra teo, voalazan'i Jakoba, fahalemem-panahy ihany koa dia toetra takiana rehefa handray ny tenin'Andriamanitra. Izay no mahatonga ny hoe tamin'i Jesosy izao dia ilay teny tonga nofo nonona tamintsika dia nila fiomanana ny fandraisana azy, sa tsy izany? Izay no nahatonga n'Andriamanitra nandefa ny Jaonina mpanao batisa mialoha aloha mba hanamboatra ny lalana, mba hampiomana ny fo, mba hampibebaka. Izay ny antony, satria sao dia tsy vonona tsara ilay fo handray an'ilay tena teny tonga nofo. Jereo anie ny toe-pony Josefy, Josefa tsy le any amin'ny testamenta taloha, le zanak'Israely. Jereo ny toe-pony anie rehefa tonga tao aminy ny tenin'Andriamanitra tamin'ny endrika nofy, dia jereo tsara fa misy toe-pohana fahalemem-panahy sy finoana tao aminazy. Eritrereto hoe manofy ianao zany dia afaka hoe manofy anie ianao fa ozy ianao hoe nofy fotsiny zany fa tsy dia important zany sao dia nofy ririnina mihitsy ary zany fa avelako eo fa tsy mino fa rehefa tonga tao amin'ny Josefa le tenin'Andriamanitra tamin'ny endrika nofy, dia tonga dia ninono hoe avy amin'Andriamanitra io, dia tonga dia nizarainy tamin'ny ralahany, dia tonga dia nizarainy tamin'ny ray aman-dreniny. Ka na dia tsy nakasitrahan'ireo loatra ary ilay nofy izay afatra Andriamanitra ho azy sy ho an'ireo manodidina azy, dia nizarainy ihany zany tamin'ny toe-po feno finoana sy tamin'ny toe-po feno fahalemem-panahy. Mila an'izay zany ny fandraisana ny tenin'Andriamanitra. Jereo tsara ao amin'ny Matio toko 5, raha mijery Matio toko 5, Matio isan'ny boky voalohany ao amin'ny filazantsara. Dia raha mijery tsika dia ao amin'ny Matio toko 5 manomboka amin'ny 2 ka hatrany amin'ny 10 any dia misy an'ireo antsoina hoe ny asambarana, zany hoe misy toetra maromaro ambara zany ao. Io toriteny io dia anisan'ny toriteny voalohany nataon'i Jesosy, tena tendrombohitra izy nanao azy, zany hoe karazana toriteny fampiomanana ihany koa zany izy io. Mbola tsy nanambarany fahamarinana rehetra teo izy fa mbola vao nampiomana fotsiny. Dia inona ny nataony? Toetra sy toe-po no nizarainy aloha. Ozy izy hoe sambatra ny malahelo am-panahy, zany hoe manany ianao an'izay toetra izay. Sambatra ny ory, sambatra ny malemy fanahy, sambatra ny nona sy mangetaeta. Tsy hoe tena hoakintsika honona be foana fa hoe manana etaeta ny fahamarinana sy ny tenin'Andriamanitra sy ny fahatsaran'Andriamanitra. Sambatra ny madio am-po, sambatra ny mpampiavana. Misy toe-po maromaro nentin'i Jesosy tao anatin'ny toriteniny anisan'ny voalohany, fampiomanana ny fo, ny fandraisana ny teny, dia mila an'izay toe-po izay. Ny fampiarana ny teny ihany koa dia mila an'izay toe-po izay ihany koa, sa tsy izay? Ozy izy Jakoba teo hoe aza-piainy fotsiny ihany fa ankatoavy ilay teny,
ekeo amin'ny fahalemem-panahy mila an'izay koa zany satria indraindray le teny tonga dia mamy ao am-bava fa rehefa andeha hampiatra azy dia maninona mangidy be le izy ohatra ny tena marina mihitsy zany raisiko mihitsy zany teny zany fa zao ohatra ny nandrasa aloha mbola tsy hampiarina le izy ho avy eo ny mpanompon'Andriamanitra rehefa avy eo izara ny teny amintsika okontsika handray ny teny amin'ny finoana sy ny fahalemem-panahy ary rehefa avy eo tsika dia oka ampiatra ny teny ihany koa amin'ny finoana sy ny fahalemem-panahy sy ny toe-panahy mety rehetra araky ny vokatry ny fanahy masina izay ampitoeriny ato amintsika mety ametra-panontaniana hoe ahoana koa ny ahafantarana nefa sao dia tsy tena avy amin'Andriamanitra izany teny tonga izany voalohany indrindra aloha tsika manana ny fanahy masina tany mivaninandro ny fanekena taloha dia tsy ny olona rehetra ny nanana an'izany fa ankehitriny kosa dia ozy ny mpaminany Amosy dia tanteraka izy nytondron'ny Petera tany amin'ny asan'ny apôstôly hoe efa amin'ny nofo rehetra ny fanahin'Andriamanitra ankehitriny afaka mandray an'izany ianao zany hoe ny fanahy masin'Andriamanitra ny mampafantatra anao ary ny fanahy masin'Andriamanitra koa ny manome anao le toe-po mety andraisana ny teny sy ampiarana ny teny. Aleloia. Daholo tsika hitsangana hivavaka hanome voninahitra an'Andriamanitra. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Tsara ianao, misaotra ny amin'ny teninao, misaotra ny amin'ny mpanomponao, misaotra ny amin'ny soratra masina ary misaotra ny amin'ny fananao masina izay arotsaka ao amin'ny nofo rehetra ankehitriny. Jesosy mangataka aminao izay androany, mila anao izay amin'ny fandraisana ny teny avy aminao, dia mila anao koa izay amin'ny fampiarana ny teny avy aminao satria raha ny herin'ny tenanay nentinay hoe tena alemy fanahy fotsiny amin'izao, iny fotsiny amin'izao dia tsy ho tanteraka izany. Mangataka anao fanahy masina, hanome anay finoana, hanome anay fahalemem-panahy handray ny teny avy aminao, dia mangataka anao koa hanome anay an'izany toe-po tsara izany ahafahanay mampiatra ny teny. Amin'ny anaran'i Jesosy, aleloia, amen. Ndao tsika hitehako an'Andriamanitra, hanome voninahitra an'i Jesosy dia andray ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra. Aleluia. Asitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy Ataontsika hivavaka. Ray tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy averinay aminao ny voninahitra. Nandritry ny taona dia nanome teny ho anay ianao. Araky ny teny fampiomanana sy ny vavaka teo. Ho tany lonaka tokoa ny fonay. Atonga an'ireo vo rehetra izay napetraka ao nandritry nyity taona 2023 ty. Tena hitsimoka tokoa eo amin'ny fiainanay. Saotra fa androany no zoma amaranana ny taona, fa milahady kosa no fotoana eto amaranana ny session rehetra. Manofahofa ny tananay izay mankasitraka sy misaotra anao. Andriamanitra mahatoky ianao. Misy taona izay mety tsy teto, mety tsy nanatrika ny fotoana rehetra teto izay tafafenoan'ny présence anay, fa ny présence anao kosa dia teto foana. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy fa vavolombelona maro no nasainao nijoroana teto amin'ity toerana ity namelombelona ny finoanay ary nampatsiaro anay fa velona tokoa ianao. Tsy miova ianao omaly anio ary mandrakizay. Izay naseho anao tao anaty Baiboly ka aseho anao ny fiainanay dia azonao mbola averimberina izany ho an'izay mila sy mangeta ity izany. Misaotra ny amin'ny fotoana androany, tsy fotoana n'olombelona fa fotoana voafaritra ao amin'ny programan'ny lanitra. Inonay fa feno voninahitra. Amin'ny anara maheran'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kera avy Nazareta. Amen. Tehaka mafy tsara ho an'i Jesosy. Zavatra teneniko aminao vetivety dia anao hira anankiray tsika dia hirositsika ny amin'ny message ny fotoana androany. Teny hoe l'erreur humaine n'est pas le programme de Dieu, mais Dieu peut changer par son programme l'erreur en bonheur. Ny fahatsotsika olombelona dia tsy programan'Andriamanitra. Fa Andriamanitra kosa afaka manova
amin'ny alalan'ny programany a zay mety ho fahadisoana nataonao sy nyvokatra izany tany amin'ny lasa tany ho lasa vavolombelona tsy ampozonao mihitsy zay votsavena andraisanao an'izany teny izany tsy afaka hiary iverintsika any amin'izay fahadisoana nataonao tena kekinao liza rehefa vita hoeko fa androano hoe raha misokatra amin'ny fonao hoe nasarotra azy ny lalakale hoe fa ianao amikitra hoe dia Andriamanitra hoe zay rainao hoe afaka hanovan'izany hoe ho tonga vavolombelona. Tsy misy ny voyage dans le temps fa misy ny fahaiza-manaon'Andriamanitra afaka manonitra zay taona lanin'ny valala. Raha divy farana ny taona dia tsy tiako ianao hijery ilay farany taona, aza mijery andro. Hébreux 12:12 dia miteny hoe mijery an Jesosy. Ny famaranana ny taona dia andro ohatran'isaka lahady ihany io fa indraindray lasa manaintaina aminao hoe ohatra ny farana ohatran'ny tsisy ininy izany ilay lahady ohatran'ny tamin'ny lahady teo ihany io lahady io ka. Mahasamihafa azy fotsiny dekala manomboka eo amin'izay ny taona manaraka na fidirantsika amin'ny taona vaovao. Mety misy zavatra nandrasanao mbola tsy nitranga, mpanjiny Jesosy. Mety misy zavatra nantenainao mbola tsy niseho, mpanjiny Jesosy. Mety ny zavatra nandrasanao efa mitranga eny amin'ny fiainany hafa, mbola fizantoetra fa koa zay, mpanjiny Jesosy. Le zavatra efa hitanao tena maina iny amin'ny Desambra, le teo akaikinao vao tonga tamin'ny herinandro ny nahazo an'ilay izy, mpanjiny Jesosy. Misy olona eto efa mampolo taona ianao nanaraka an' Jesosy, fa le zavatra mba nandrasanao tonga dia nomeny tompo ilay vao tamin'ny tapabolana nanolo tena, mpanjiny Jesosy. Aza petraka ho amin'izay ny fifalianao, averenao amin'i Jesosy. Raha marana ny taontsika, aoka ho azo antoka fa miaraka amin'ny fanatren'Andriamanitra ny hamarana antsika izany. Ary raha nomboka ny taona vaovao kosa dia aoka azo antoka ihany koa ny ao anatinao fa miaraka amin'Andriamanitra ianao manomboka taona vaovao. Ao foana tanontsika ianao izay iry izay. Eo tsika nambara amin'ny tompo fa amikitra aminy tsika. Ninona mitraka tsy izy ny hoe amikitra tsika. Ny anazy efa ny tanany efa mifikirina teo amin'ny asijaliana tamin'ny fantsika fa isika ny mamikitra azy. Amen. Ao foana tanao ndao no vavaka anankiray tompo mba ho tratra amin'ny farany izay ary hanomboka n'ilay voalohany vaovao indray amin'io latsinainy io miaraka aminao mba tsy ao anaty vesatra, tsy ao anatina alahelo, tsy ao anatina fampitam-piainana fa ao anatina fifaliana sy fankasitrahana. Ray amin'ny anaran'i Jesosy zany tompony mety nentinatrehanao. Ny atonga anay tsy ahita fa tsy ny fahatsaranao, tsy banjina fa tsy ny tavanao amin'izay rehetra nitranga sy tsy nitranga, tsy ho latsaka anaty fampitahana amin'izao farany taona izao, satria toy ny alahady rehetra ihany ny alahady izao. Fa rehefa miaraka amin'ny révélation kosa izany dia nataonao hiavaka, tsy le andro miavaka fa le zavatra teneninao amin'izay tianao aseho manokana amin'io fotoana io. Ary mbola tsy mifarana ny taona, mbola malalaka ny fahafahany ahitanao miasa. Rehefa manaiky izay anitsy ny ao anatinay hifanaraka amin'ilay tianao hita eo fiainanay. Raha tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy ninina mitranga sy miseho aoka napahatsapahana ny tsiraray avy ho resy lahatra sy anapa-kevitra tena hifikitra aminao, tsy ho mora miemotra, tsy ho mora miverin-dalana, tsy angatsitsika izany fa tena hafana sy rehatra ho anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Nasarotra za ao fontananao ny lalana mankany an-danitra, mankany an-danitrany na fisetrana, tsy maintsy ho lalovako, tsy sakanay tsy hoany. Toverentsika any nasarotra azy, nasarotra aza ny lalana mankany an-danitra, mankany an-danitra
sakanay tsy hoany fizao androso fô dia avaditsika hoe tsika nitana azy yazonanao ao tombo dia tehirizo ao anao mandraky izay azoniko mafianao raisy ny fiainako izao hoanao irery aho Jesosy. Da tsika tiaka mafitsara ho an Jesosy. Raisy zay pasteur. Ny antony Paul dia nampitenen'ny fanamasina hoe azono izy ny fiainana mandrakizay. Tsy Andriamanitra no miazona ny fiainana mandrakizay efa nomeny ianao
fa ianao no miazona zay nomeny ianao. Tsy izy ny mamikitra anao ka sanatria izy ny namotsitra matoa ianao lava, fa ianao no tsy namikitra hatramin'ny farany mahatonga anao tafiala amin'ny tanany. Dingana voalohany azony a, fa ny dingana faharoa azoniko ianao, ary dingana fahatelo a fampiazona ny an-danitra. Alleluia. Zavatra anankiray mbola mahatery anao vavaka tsika. Nao ranga mba tsy atao faty antoka ho anao fotoana androany. Tsy haiko ianao aloha. Toy ny efa samy tongety ihany matahotra oran'ho latsaka ina daholo za. Ndao ranga mba atao tsy faty antoka, mba andao angatahantsika ny fiasan'Andriamanitra avy ao anatsika, mba tsy ho faty antoka ho atsika le natongavana taty. Sarotra ny teny kiasy mangataka ny pastery azy aloha no traduction ny Luc reo avy eo. Ao fantananao dia atao zany vavaka tena katao fonao manontolo tompo. Aza velo faty antoka tonga ty eto zao. Tonga eto hitady sy angetahetany fanatrianao. Angetan'ny fahamarinany teninao fa ianao nanambara. Raha fantatrareo ny marina, dia ny marina no afaka anareo tsy ho andevo. Raha tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy mifampivavaka izay. Mba tsy hoe andalo fotsiny ampahazarana indray zao fotoana izao, fa zay teny tonga dia tokony antefa ary tokony etraika, ka tsy ho tahaka an'izay nidirana eteto no ialana eto rehefa avy eo hifankahitana aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Teka mafitsika ho an'i Jesosy a. Mahazo toerana vetivety ary. Mpitsara toko 5:20 ka hatramin'ny 1:20 no andalan-tsoratra masina iaingatsika. Mpitsara toko 5:20 ka hatramin'ny 1:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Avy tany an-danitra nisy ady, nikitana tamin'alehany niady tamin'ny Sisera, nionon-kisoana ny paokazy, zany ely zany dia nionon-kisoana, mandrosoa amin'kery ianao ry fanahiko. Amen. Zavatra nitranga teto a, niady tamina fahavalo ny zanak'Israely, izay nitarihan'ny Baraka na Baraka, niaraka tamin'ny mpaminany vavy a Debora. Dia rehefa raikitra niady a, dia ny zavatra nitranga tsy napozina. Satria anatin'le efa memaizina tareo, anatin'le somampisamby efa manomboka memaizina manomboka mahitakitana iny, mbola tsy tena maizina be fa le vao manomboka me mitolo iny ny masoandro, le manomboka efa me le entre coucher de soleil. Mbola tsisy nahita an'izao ianareo? Dia le manomboka le coucher iny ny soleil, niala teny amin'ny toerana nisy azy ny kitana. Io voalazan'ny Baiboly. Tsy mampanina mety raisinao poetika le teny, fa raha za raisinao textuel le izy fa Andriamanitra no miteny. Fa nidina le kitana ary niady ho an'ny zanak'Israely. Naniraka ny anjeliny Andriamanitra hiady ho an'ny olony. Ny antony nahatanteraka an'izay dia satria tao am-pony reto zanak'Israely reto, indrindra tao am-pony ireo mpanompon'Andriamanitra ireo dia nandroso tamikery ny fanahany. Izay ny loha hevitsika androany nampitondrany ny lohateny hoe mandroso amin'kery. Avy reny hoe mandroso amin'kery aho hoe. Tanatin'ny tononkira izay nataontsika teo dia niresaka momba amin'ny fandrosoantsika. Ary isan'ny fandrosoana anankiray ampitain'ny tompo alohan'ny famaranana ny taona, satria tsy hoe mifarana ny taona dia mifarana ny tompo na mifarana ny azakazaka. Karazam-pamaritanandro sy famaritam-potoana no mifarana, fa ny azakazaka sy ny fandrosoana tsy mitsahatra. Amen. Andriamanitra dia miasa, ary ahoana io fiasan'Andriamanitra io? Eto am-pampidirana dia toy izao ny fiasan'Andriamanitra amin'ny Genesis toko 1, ny 1:1, ny 2 sy ny 5 amin'ny anaran'i Jesosy. Mitantara momba ny fomba namoron'Andriamanitra n'izao rehetra izao. Présentation an'Andriamanitra ho an'izay vao mamaky Baiboly samby amin'ny voalohany tonga dia io no mitsena azy. Ary io ihany koa no hitsenan'ny tompontsika indray androany dia hijerintsika an'izany hoe ahoana no ahafahana mandroso amin'kery. Ary matoa Andriamanitra miteny hoe mandroso amin'kery, misy karazan-kery mila androsoana zany.
tsy mety zany raha mijanona eo amin'ny dinga ny hery misy ianao fa tian'Andriamanitra handroso amin'kery isika rehetra. Anaran'i Jesosy tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary lanitra sy ny tany, ary ny tany dia tsy nisy endrika sady foana, ary aizina tambony lalina, ary ny fanan'Andriamanitra nanomba tambony rano, ary Andriamanitra nanao hoe misy mazava dia nisy mazava. Rehefa vakiana sy dinian'ireo andalan-tsoratra masina telo ireo dia miresaka momba ny fanatrehan'Andriamanitra, présence, momba ny fanamasina, Saint-Esprit, momba ny tenin'Andriamanitra, parole. Averiko miresaka momba ny présence, fanamasina dia parole. Miara-miasa ireo satria efa teo ny présence ary ny fanamasina efa nanomba tambony rano, zany hoe eo amin'izay hiasany dia eo meloa ny fanamasina manao visite terrain mamaritra an'izay tiany ho atao eo amin'izay toerana voatendry. Ianao zao mbola tsy tonga teto amin'ity toerana ity dia efa Andriamanitra ny nandahatra sy nitarika ianao tamin'ny alalan'ny fanahany ametraka anao eo amin'ny seza io fa tsy ianao. Dia zao rehefa nanao visite meloa teto ny fanamasina, mety tamin'ny atoandro na mety tamin'ny maraina na mety tamin'ny alina, dia efa voaplanina hoe enao mipetraka eo amin'ny seza io zao ny zavatra ho atao sy omenanao mandritra le fotoam-panafahana zomahariva androany. Tsy mahentehaka ho an'Andriamanitra. Dia eo amin'ilay seza tsy misy olona zao misy olona efa hita amin'ny fanamasina fa tsy nety voatarika izy. Kanefa ny zavatra avy amin'Andriamanitra tsy averina dia homano ny fofa omenanao ilay izy. Tsy mahentehaka ho an'Andriamanitra. Teto ny fanamasina efa teo ambony rano, rehefa hitanao inona ilay zavatra ho atao, fa inona ny nandrasany? Parole. Niandry teny ny fanamasina mba hahafahany manova zavatra hifanaraka amin'ilay parole. Ny fanamasina ny manova mifanaraka amin'ny teny, ary ny tena marina tsy voalaza eto fa any amin'ny bokin'i Jeremia no mantarina fa misy hery miasa ao anatin'io Genesis toko voalohany io fa tsy niresahana. Indray zany misy zavatra tsy resahana fa eo. Lasolo vetivety. Ny hery, eo ny fanamasina mampiasa le hery mamadika an'le teny ho tonga vokatra. Izay foana mitranga isaky ny eo Andriamanitra, zany hoe présent Andriamanitra, miteny Andriamanitra, mihetsika ny fanamasina, mampiasa ny herin'Andriamanitra, manova an'le parole ho tonga vokatra. Na variana teto, tsy niresaka hery mihitsy le Genesis toko voalohany. Ohatrany hoe discret be, ohatrany hoe miafina, ohatrany hoe tsy teo, ohatrany hoe tsy misy. Fa ny Jeremia toko 7:25 zao voalaza ny teny anaran'i Jesosy. Ary Andriamanitra niresaka tamin'ny Jeremia mpaminany, Jeremia 27:5 anaran'i Jesosy. Zany nanao ny tany sy ny lany ny olona ary ny biby zay eo aminy. Aso iarahantsika vakiana. Jeremia 27:5. Toka efa miadana be. Anaran'i Jesosy. Ozy Andriamanitra, zany nanao ny tany sy ny olona ary ny biby zay eo aminy. Tamin'inona hoany? Io hery tsy voaresaka amin'ny bokin'ny Genesis. Zay mahatonga anay mampirisika anao. Vakio Genesis, vakio koa Jeremia. Vakio Jona, vakio koa Timoty. Aza vela ho malaina ianao tsy hamaky ny fahafenoan'ny information sy ny révélation omen'Andriamanitra ao amin'ny habetsahan'ny boky atao hoe Baiboly. Fa eto, eo amin'ilay vakiko tao amin'ny Genesis toko voalohany teo, présence, Saint-Esprit, parole. Fa ny amin'ny bokin'i Jeremia, Andriamanitra no nidevoile hoe tamin'ny hery eny nanaovako an'izany rehetra izany. Tena kaiky ianao, mila mandroso amin'kery hoe. Avereno, mila mandroso amin'kery hoe. Ezaka nazava amin'ny fomba tsotra, point anankitelo ilay izy. Tsy lava be, telo kely fotsiny. Alléluia. Point voalohany, ny hery manovanao ho zanak'Andriamanitra. Ndao resantsika izay aloha. Satria ny zavatra nomeny Jesosy voalohany, rehefa mandray azy ianao, toy izy ny Jona toko voalohany, 2:12. Amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, fa zay rehetra nandray azy, dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Miasa le hery tsy hoe manohana anao, fa manova anao. Anova zavatra be dia be misy le izy ireo avy eo fa arao tsara fotsiny. Tonga dia zanak'Andriamanitra tsy mahay manoty ianao rehefa nandray an'i Jesosy. Sarotra be mandray an'izany raha vao tsy mihaino tsara.
fa mora be mandray an'izany raha vao mangitahita ianao hoe fa ahoana marina tokoa ny tena fandehan'le izy tia ny tena fandehan'le izy. Vao mandray an' Jesosy ianao dia misy zavatra hovain'Andriamanitra ao anatinao dia tonga dia izay ianao fa indraindray tsy tonga saina ianao. Maro amin'ny zanak'Andriamanitra tsy tena tonga saina ny mahazanak'Andriamanitra azy, ary tsy tena miaina ny mahazanak'Andriamanitra azy, ary tsy mahasakana ny mahazanak'Andriamanitra azy arak'izay efa nanovan'le hery azy ireo rehefa nandray an' Jesosy. Vao mandray an' Jesosy ianao dia miasa le hery. Tsy ianao no miteny hoe miasary hery a. Fa vao mandray ny anjaranao mandray an' Jesosy. Fa ny anjaran'i Jesosy manetsika an'le hery a, tonga dia manovanao. Ny tompo izany mahalala ny tokony ataony rehefa fantatrao ny tokony ataonao. Androany hariva aloha fiafarany ity taona ity, misy zavatra tian'Andriamanitra ho fantatrao sy ampatsahivina anao amin'izay tokony ataonao, dia atao fotsiny ilay izy fa Andriamanitra ho fantatra ny tokony ataony any amin'ny anjarany. Ny anjarantsika mandray an' Jesosy. Ny anjaran'i Jesosy manovanao ho tonga zanak'Andriamanitra. Mampivadrina, tsy hoe manovanao ho tonga mpanefoefo, fa manovanao ho tonga zanak'Andriamanitra. Mahavariana, tsy hoe manovanao ho tonga olona salama, fa manovanao ho tonga zanak'Andriamanitra. Ny priorité an'Andriamanitra zany tsy le manjoanao, fa ianao ampidirina aingina ho tonga fianakamisa. Indraindray mety tsisy valeur amintsika no tonga ankonan'Andriamanitra, fa ny mamaika antsika hisitraka an'ireo mirakla avy amin'Andriamanitra. Be dia be amin'izay mpanao mirakla ny eny tsy fantany akory. Za kosa mahita fa matoa avany fantany. Androany hariva, misy karazana fanapa-kevitra tian'Andriamanitra hitako anatinao. Tsy sarotra be ilay fanapa-kevitra fa aza tonga dia miketrona. Tapao fotsiny le hevitra dia ho hitanao fa tsy hifarina foana ohatry ny taona rehetra ity taona ity. Hifarina amin'ny fomba hafa kely. Satria renao le hafatra, ho ampiarinao le hafatra. Tsy tovy amin'ny hatra amin'izay ny fahafahanao miatrika ny amin'ity taona ity, avy amin'ny fahafahanao manokatra ny ao anatinao, anova ny fomba fiatrehanao ny isaky ny farany taona. Nanao ny fomba rehetra Jesosy mba ho tonga olombelona mitondra ny fanahan'Andriamanitra, afaka hanome ny fanahan'Andriamanitra, mba handray ny fanahan'Andriamanitra ny olona, izay le hoe mandray an' Jesosy. Tsy maintsy nandalo an'le tonga nofo krismasy zazakely, nombona teo amin'ny hazo fijaliana, nanolotra ny fanahy teo amin'ny hazo fijaliana, niakatra tany an-danitra tao aoriana fitsanganany tamin'ny maty, to dia efa dinganiko daholo amin'izay, Pentekosta tonga dia nomena amin'izay fanahy, lasa tafiditra ao anatinao Andriamanitra. Androany hariva mampatsiaro anao fa tena programa mipetrapetraka nomanin'Andriamanitra tao aorianany fiodinany Adamaseva, ny atonga n'Andriamanitra ho tafiditra ao anatinao. Ary rehefa tafiditra ao anatinao izy, satria mandray azy ianao, dia tonga dia omeny hery ianao eo no eo tsy ela. Ny fikarakarana ny dosie ao amin'Andriamanitra tsy ela. Tsy hoe mandray an' Jesosy ianao androany dia ary taona sy tapany taty aoriana arakaraky ny habetsahany izay mandray an' Jesosy. Raha vao be dia be mandray an' Jesosy dia elaela ny traitement des dossiers. Fa raha eo ianao mandray an' Jesosy, eo ny miova ny zavatra rehetra mahakasika ny natiranao. Tamin'i Jesosy nanao fanompoana 3 taona, tsy afaka nandray azy Petera satria tsy omby ny fomby Petera ny alehibean'i Jesosy. Sady Jesosy koa mbola olombelona tsara satria tamin'izay fotoana izay, ahoana ny idirany ao am-pon'ny Petera, nefa zareo miara-dalana. Tsy maintsy Jesosy efa miverina tany miray, vao afaka hiditra ho ao anatin'ny mpianatra tsiraray avy tao aoriana résurrection. Ny fiana fa indrindra ny fanahafantsika azy amin'ny toetra. Eny vetivety. La hery mihetsika rehefa mandray an' Jesosy dia tsy hoe manohana anao fa manova anao. Dia rehefa voaovy ianao dia efa avy niasa izy fa olona efa niovy ianao. Ho hitanareo ny différence an'izay zavatra voalaza izay rehefa avy eo amin'ilay point faharoa. Manova ny fanahinao taloha izay tsy mahazaka ny fanatrehan'Andriamanitra io hery io, ho tonga fanahy vaovao mahazaka miara-miaina amin'ny fanamasina ao anatinao. Misy modely naseho an' Jesosy amin'ny mahazanak'Andriamanitra azy.
satria isika olombelona dia sensible amina modèle d'inspiration. Mila modèle ny olombelona. Zay mahatonga ireo karazana raha mandinika ianao dia isaky ny civilisationna dia misy ny karazana angano. Lasa mamorona modèle ny olona ohatra hoe anabeazana ny zaza, ananarana ny fiarahamonina. Fa ny ianao tsy angano, fa Andriamanitra nidina naneho ny tenany ny lasa modèle afaka miinspiré ny hoavinao ray amanontolo. Inona le modèle napetraka Jesosy? Possible olombelona no fomandra. Tena kaikanao ohatranao io. Avereno, possible olombelona no fomandra ohatranao io hoe misy Andriamanitra, feno Andriamanitra, dia tsy manota tsony. Raha tsy tonga Jesosy dia sarotra amin'ny olona ny ino fa ho avy ny fotoana possible tsy hanota tsony ny olona. Fa tonga Jesosy naka ny toeran'ilay olona mora manota, fa niporofony Jesosy fa ny ahatonga anao tsy ho mora manota intsony arak'ilay natiora na araraka ny Adama sy Eva, dia ilay natiora n'Andriamanitra ao anatinao. I Adama sy Eva ny raraka, fa manomboka eo amin'ny Jesosy tsy voatery ho raraka. Amin'ity farany taona ity misy zavatra be dia be tsy voatery ho raraka, tsy voatery ho ratsy, tsy voatery ho resy. Mety efa mataona maro mifanesa ianao ny ainan'ilay izy, fa misy zavatra tian'Andriamanitra vaozina ao anatinao. Fa raha Jesosy no fomandra mitovy aminao, nampiavaka azy taminao, izy misy Andriamanitra, nefa ianao vomandra Jesosy dia misy Andriamanitra koa ianao. Feno Andriamanitra vitantsika eo amin'ilay teboka fahatelo. Fa any amin'ny fiantraikan'izay tsy nanota tsony izy. Tena kaikanao possible le izy hoe. Zay no mahatonga anao asaina mijery an' Jesosy hoe. Hitanareo no mahatonga n'le record memikisaka foana. Ohatra hoe tamin'ny voalohany tsy haiko hoe firy seconde en 100 mètres speed run. Minoa ianao fa reo génération taty aoriana niainga teo amin'le record farany. Dia vita nianina onta antsika exemple 20 secondes malalaka be zany. Dia ninidina izy lasa 15, 10, 9, 8, 8, 7, 7, 6. Satria miainga eo amin'ny hoe nisy navita dia azo surmontena. Ny record vitan'i Jesosy dia tsy nanota amin'ity izy mandritra ny 3 taona. Dia napetrany ao anatinao ny secret-any. Izy. Androany zany mampatsiaro Andriamanitra fa ny secret ahatonga anao iaina ohatran'i Jesosy dia izy. Indray tsy m'intéressé ny olona zany secret zany. Tadiavin'ny olona hoe secret mahapoaka varotra zany zao dia mahafehy salina. Fa zany teny Jesosy zany tsisy misy intéressé amin'izany. Ovao ny intéressement anao io. Ny secret na tonga Jesosy nijoro tsy nanao fahadisoana tsy nety raraka tamina fanapa-kevitra ny raisiny na oviana dia satria nisy Andriamanitra tao aminy dia ny natiorany mihitsy niova dia izy mihitsy ny tsy mahay manota. Dia zay rehetra izay efa napetrany ao anatinao. Zay rehetra izay le novain'ny herin'Andriamanitra mba ho tonga ao anatinao. Korintianina faharoa toko 10:20 aminaran'i Jesosy. Jesosy izay tsy nahalala ota dia efa nataony ota monjy antsika mba ho tonga fahamarin'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Io Jesosy tsy nahalala ota. Jaona voalohany toko 7:7 ity isika. Zay rehetra nateraka Andriamanitra ny tsy manota satria ny voany ny toetra ao anatiny, ary tsy mahay manota izy satria nateraka Andriamanitra. 1 Jean 3:9. Averiko, Jesosy tsy nahalala ota. Fa zasenao nahalala ota fa manomboka eo amin'ny fotoana andraisana an' Jesosy dia tsy mahay manota tsony. Zay ny ao ambadiko ny eo mandray an' Jesosy dia omena hery ianao ho tonga zanak'Andriamanitra. Ny fanehoananao ao mazanak'Andriamanitra zany tsy amin'ny firenteny ivelona fa amin'ny alalana fiainana tsy manota. Tonga ity ny farany taona, amarany ity ny taona vaovao, aiza ho aiza ianao sy ny ota. Ataovy misy fanapa-kevitra indray amin'ity takarivo ity. Tsy mbola tara, matoa mbola velonaina dia misy antenaina. Fa ina le antenaina? Jesosy le fanantenana. Mananteny Jesosy fa mbola andray le fanapa-kevitra tsara ianao, hiovanao. Fa efa mahita zavatra ny tompo satria ny omega anao efa hitany. Efa mahitanao any amin'ilay fahatsara toetra Andriamanitra, ianao ohatry mbola miady androany io.
tenenao kaikinao mahita zay hitan'Andriamanitra momba anao hoe fa ianao efa tsara no hitany hoe tena izy ianao tsara no efa hitany androany hoe dia mba mahita an'izany koa ianao hoe tsy mahenteaka ho an'Andriamanitra le izy tsy any amin'ilay hoe mahita tsara ny fiefarahnao mbola ho avy zany ianao ke ho tsara fiefara foana raha vao tsara toetra ianao dia tsara fiefara mijereva film ohatr' zany misy film sasasasany fotsiny tsy manao an'izany fa ny akabaizan'ny film normal raha vao tsara fanahy dia mandresany amin'ny farany dia ohatr'izay koa ny eo amin'ny fiainana raha vao tsara ny ao anatinao aza misy sosia akory ny amin'ny efarahnao apetrao any amin'ilay any anatinao ny sosianao tsara fanahy ve ianao andro any arivo izy tsara toetra ve ianao tsara fanahy ve ianao tsara saina ve ianao tsara fomba fijery ve ianao tsara fo ve ianao amboary zany fa raha zany ny vitanao manamboatra azy amarana ny taona amin'ny voninahitra zasy ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy a Nazareta amen io hery io manova nature humaine lasa nature divine le nature le fomba n'olombelona mora manoto eo amin'ny nofo novain'io hery io lasa fomba n'Andriamanitra ao amin'ny fanahy tsy tia manota manovanao karazana olona spesiala tsy mahay manota le hery ianao mihitsy ny ovainy dia lasa olona voaova ianao zay daholo zany zao tsy kiretso ireo olona be dia be any amin'ny kroazady izay mandray an'i Jesosy tonga dia olona hafa mihitsy ny ao anatiny fa indraindray na tsy tonga saina ilay olona na tsy mahafantatra na malaina ny androso na dia efa zay azy no nikitian'Andriamanitra teo amin'ny fiainany io hery io manova ankonana zanak'olombelona ianao taloha lasa zanak'Andriamanitra avy amin'izay fianakavianany poiranao ianao taloha lasa ankohonan'Andriamanitra io hery io manova fanjakana taloha ianao eo ambany fifehezan'ny fanjakany tany fa rehefa mandray an'i Jesosy ianao dia hovaina eo ambany fifehezan'ny fanjakany lanitra tsy mahentehaka ao an'Andriamanitra dikany hoe miova fanjakana ianao miova amin'ny mpanjakanao miova amin'ny lalàna ianao miova tsy miaramila ny fanjakany tany miaro anao fa miaramila ny fanjakany lanitra miassure ny protection anao ny famatsiana tsy fanjakany tany fa ny famatsiana lasa fanjakany lanitra satria miova fanjakana ianao hovaina fanjakana ianao amin'ny alalan'le hery voarainao rehefa mandray an'i Jesosy io hery io mampanaiky ny sainao zany mampanaiky ny sainao fa efa zany ianao zany zao ny fiasan'ny hery zao azotsika ve zany ianao zany raha mivavaka hoe Andriamanitra ovao dia ohatry ny size ohatry ny hafahafa zany satria valin'izay dia hoe za efa nanovanao dia ahoana ary ny mahatonga antsika tsy mifankahita amin'ilay fiovana efa nataony sao dia efa hoe ilay fiovana fa ny sainao mbola tsy misoka raha fa efa zay ianao alleloia efa farany 2023 sady sisa dia sy tonga saina izy dia mbola 2021 zao ohatr'izay le izy tsy hoe ezaka avy aminao ny hoe enganiemba 2023 fa efa zay mihitsy le izy fa indraindray tsy tonga saintsika ary afaka fotoana avao dia efa 2024 tian'Andriamanitra ho tonga saina ianao fa tena zanany tokoa ane ianao amen Filipiana toko faharoa dia telo ambin'ny folo minaran'i Jesosy Andriamanitra ny miasa ao anatinareo na ny fikasana na ny fanaovana hatateraka ny sitrapony apetraka Andriamanitra ao anatinao ny fikasana anao ny sitrapony ary ny fanaovana ny sitrapony dia ianao mila mifankahita amin'ny faniriana mila mifankahita ara-paniriana amin'izay efa ao tena kaikinao inona leo ampitenenina anao vetivety aloha ty ilay izy tenena izy ianao malaina anao sitrapon'Andriamanitra io ataova izay izy efa misy faniriana tsara ao anatinao efa napetraka Jesosy ao ilay izy hoe averiko ianao ohatra mbola tsy tena resy lafy ny androso amin'ny sitrapon'Andriamanitra 100% iny efa misy sitrapo tsara anao ny sitrapon'Andriamanitra 100% efa napetraka Andriamanitra ao anatinao zay mahatonga boky Filipiana vakitsika teo manambara hoe Andriamanitra mametraka ao anatinao ny faniriana anao an'ilay izy
sy ny ahafahanao manao an'ilay izy zany hoe tonga dia omen'Andriamanitra tsisy excuse zany fa omen'Andriamanitra daholo fa ahafahanao mirealize an'ilay izy rehefa irinao ilay izy. Ataovy tonga faniriana ilay sitrapon'Andriamanitra ampitaina aminao dia ho hitanao fa ho activé daholo ny zavatra efa nomeny ao anatinao mba ahafahanao miaina an'ilay izy amin'ny fomba tsotra. Avy ireny hoe ilay hery hoe manova fa tsy hoe manoana hoe asa aloha vetivety dia hitasika hoe fa maninona ohatra miinsiste hoe tsy hoe manoana ilay izy fa manova. Ovaina ianao dia tsy tokony ilaina atao anina tsoka efa niova ianao. Raso mbola misy midiridiry be fa ndraso aloha. Faharoa, io hery io indray dia miseho le teo raisina dia ohatran'ny tsy hita intsony ilay izy. Zay nandray an'i Jesosy dia miasa le hery fa lasaiza le hery avy eo. Io izy io lasa io izy io zao miandry ianao le hery. Miandry inona? Miandry ny fijoroanao le hery. Pasteranjiva vy vetivety. Aveo pasteur mandray an' Jesosy dia omena hery, tonga le hery dia atao ohatra hoe manova ho tonga zanak'Andriamanitra dia maketsy le hery satria vita ny asany. Dia ianao zany olona vaovao afaka miatrika na tsy eo ary le hery satria efa novaina ianao. Fa le hery nefa eo ihany dia misy zavatra ndrasan'izay dia miaraka aminao amin'izay izy. Merci pasteur. Ty amin'izay le toyany. Luka 7:12 ny anaran'i Jesosy. Ary ny fanamasina nidina teo ambonin'i Jesosy ka ny endriny dia tahaka ny voromailala. Anisy feo avy tany an-danitra nanao hoe ianao ny zanako malalako, ianao no sitrako. Teo Jesosy no nandray ny fanamasina. Tao zao raha maheno tsara tsika. Tena kikinao teo fanamasina hoe Luka 7:1. Ary Jesosy feno ny fanamasina dia niveriny avy tany Jordana ary nentiny fanahy tany anefitra 40 andro izy. Mazava be fa tsy maintsy manana ny fanahy aloha ianao vao fenona ny fanahy. Fa tsy hoe fenoy fa tsy nandalo fananana. Manana aloha vao fenona ary feno vao tarihana. Tena kekinao tsisy resaka hery loatra eto hoe. Fa zao nentiny fanamasiny Jesosy ho ao any amin'ny dezera mba ho alaina fanahy. Maharaka tsara tsika dia nijoro sa tsy nijoro Jesosy? Nijoro Jesosy. Dia rehefa avy nijoro Jesosy ka naharesy ny fakapanahy dia hozy izy ny Luc 4:14 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy niverina tamin'ny herin'ny fanahy nakany Galilea. Tsy haiko ohatrany misy zavatra kely ireo marika zany manitikitika dia bazaraiko hoe. Tao aoriana ny fijoroana vao nisy hery teo amin'ny fiainan'i Jesosy. Tsy hery zany mampijoro anao. Tandremisa dia meo hery ahijoroka dia ohatrany tsy mety tafajoro mihitsy ianao. Satria le hery miandry ny fijoroanao après fijoroana vao tonga amin'izay ny hery eo atao amin'izay anao asa. Satria ny olona mandresy fakapanahy no iarahan'ny herin'Andriamanitra. Tsy tehaka mafy tsara ho an'Andriamanitra. Enao miaritra io zany misy hery miandry ao ambadika tonga dia manohana anao raha vao resenao isakin'izay mipotra le fakapanahy eo anoloanao tahaka an'izay lalovany rahalahy rehetra hozy izy ny apôstôly izay. Tsy hainao rirany hoe miatrika ny isan'andro e. Tena kekinao tsy hainao rirany hoe miatrika ny isan'andro e. Ny fomba fiatrehanao no mety ho hafa hoe fa reseo le izy hoe. Teto Jesosy nameny le modèle. Fa inona zany nampijoro an' Jesosy nefa le hery zany tao aorianan'le fijoroana. Vao niaraka taminy. Raha ny teny ny Baiboly hoe ary dia niara-niatrika an'ilay fakapanahy tamin'ny kery Jesosy dia teto nanazava hoe amin'ny kery no andresenao fakapanahy. Fa hozy izy ny Baiboly avy nandresy fakapanahy izy vao nahazo hery. Tsy hery ny nampijoro an' Jesosy andresy fakapanahy fa natiora. Ny fahafantarana fa zanak'Andriamanitra izy
natonga azy nandresany fakapanahy fa tsy hoe angataka hery lava eny mehoery andreseko aty fakapanahy ty mehoery andreseko aty fakapanahy dia valin'izay rehefa avy mandresy ianao vao omena an'le hery fa avy mandresy ianao vao omena an'le hery dia eo am-piadiana dia satria tsisy le hery dia resy indray zany ahy satria mieritreritra ianao fa raha tsy misy hery dia tsy andresy nefa Jesosy natsiaro ny mahazanak'Andriamanitra azy dia nijoro satria fantany fa tsy natao alalahoty izy tsy natao anoty izy dia nijoro teo amin'ny mahazanak'Andriamanitra azy fotsiny izy tao aorianan'izay présent niaraka taminy amin'izay ny herin'Andriamanitra mahita fa ty faran'ny taona ity tsy ho faran'ny taona kitoto momba amin'ny fiainam-panahinao manara-maso akaiky ny fiainam-panahinao Andriamanitra aza atao ambany zavatra karazana fakapanahy mety hoevenao fa kely na salatsalana na goavan'ireny miverena ao amin'ilay Andriamanitra nanangana anao ho zanany dia ho hitanao votateraka ny fijoroanao renao hoe zany teny zany miverena ao amin'ilay Andriamanitra nanangana anao ho zanany dia ho hitanao fa ho tafajoro ianao lasa ilikitsika hoe tsy ampiery any mahatonga lavo nefa tsy izay fa vao novaina ho zanaka ianao dia tokony tsy ho lavo intsony fa adininao no mahazanaka anao fa lasa miverina ianao olona tampotampoka eo indray dia lasa ohatrany hoe mora lavo nefa ny ao anatinao efa novaina tsy ho karazana mora lavo zany intsony mandrakizay fa namasony ampio zay mba hicomprendre an'izany teny omenao amin'izao farany taona izao naharesy fakapanahy Jesosy satria zanak'Andriamanitra izy fa tsy hoe satria nisy herin'Andriamanitra nanoana azy le hery tao aoriana fijoroana vao tonga niaraka taminy ny fijoroanao zany tsy tokony hiandrasanao hery zay zany nisy an'lesona anankiray aza miandry hery vao hijoro efa zanaka ianao natao hijoro fa na zanaka tsisy hery ary zany dia afaka mijoro tsy mila hery zany le fijoroana fa mila matsiaro fotsiny hoe zanak'Andriamanitra ianao efa natao hijoro le tsy manome fotoantsika isaintsainana momba an'Andriamanitra nanovantsika dia lasa ohatrany mora lavintsika mitady hery nefa le hery ao ambadiky ny fijoroantsika vao tena tonga ary tsy hoe manohana anao tsy anota le hery fa anampy ianao hijoro vavolombelona mba hatonga ny hafa tsy anota le zavatra omen'Andriamanitra ny tsy ho anao ho an'ny hafa mahita fijoroana amin'ity farany taona ity amin'ny anaran'i Jesosy tsy hoe manona ity message omen'Andriamanitra fa manomboka hitakitako ilay izy misy karazam-pijoroana zay tian'Andriamanitra ho tonga ao anatinao no mahazanak'Andriamanitra anao fotsiny dia efa ampy tokony hijoroanao amin'izay rehetra fakapanahy misy eo anoloanao tena akaikinao vao zanaka fotsiny ao dia afaka mijoro hoe avereny zay vao zanak'Andriamanitra fotsiny ianao dia efa afaka mijoro hoe naharesy fakapanahy Jesosy satria fantany hoe izy ny fijoroanao tsy tokony andrasanao hery fa tokony ho décision avy amin'ny fahafantaranao ny natiora vaovao taka izay hitanao ny ainan'i Jesosy no tokony hiainanao tsy hery mampijoro anao fa Andriamanitra manova ny natiorana ho tahaka azy tsy manota no mampijoro anao tena akaikinao tsy hery mampijoro anao efa Andriamanitra dia raha hiteny satria Andriamanitra ampijoroa efa jorony ianao tsy azoko efa jorony ianao fa tsy mila mangataka an'izay tsoka fa mila miaina n'le efa fampijoroany ianao tsy haiko razonareo ve zany ohatry mitentsika hoe Jesosy midina monjy efa vita le izy efa vita vao zanaka ianao to dia zanaka mijoro dia ahoana zany le batery lany hatramin'izao to dia batery jojopila vaovao be tonga dia vaovao be amin'ilay fotoam-pandraisana an' Jesosy izy zany misy zavatra tsy eritreretintsika tsy takatry ny saintsika tonga dia avozon'Andriamanitra vaovao be ao anatinao ao miala eo ianao mety mbola be problema mbola be mety mbola manaintaina mety mbola marary mety mbola miatrikady fa ny zavatra sura dia zao ny zavatra efa novainao mba hahafahanao mifandray tsara amin'Andriamanitra hijoroanao tsy hanao adaladala eo amin'ny fiainam-panahinao ahafahan'Andriamanitra midina mikarakaranao tsy naneho hery Jesosy tamin'ny fakapanahy fa naneho Andriamanitra izy averiko tsy hery ny naseho an' Jesosy hoe tonga valy le devoly dia hoe ty misy vato avadio mofo dia ho voky ianao Jesosy tsy niteny hoe miala tsy mila anao tena akaikinao tsy nampiasa hery izy hoe fa naneho Andriamanitra izy ino le naneho Andriamanitra teny nyteneniny tsy mofo ihany iveloman'ny olona
fa ny teny rehetra izy aleoko ny vavan'Andriamanitra. Fifadikanana manomboka le 15 ka hatramin'ny 26 janvier. Tena akaikinao tsy amikeriny nandresy fakapana hoe fa amin'ny alalan'Andriamanitra hoe naneo Andriamanitra izy hoe teneno akaikinao maneho Andriamanitra ianao io hoe anaka ianareo dia avy amin'Andriamanitra rehefa naresy reny mahatonga anareo maresy le ao aminareo lehibe jaonina voalohany toko faefatra ny faefatra tsy hery le izy fa Andriamanitra. Lasa vavolombelon'i Jesosy ianao rehefa mahazo ny hery ny fanahy. Taovatra maheno tsara tsika. Le hery voalohany mampijoro anao ho zanak'Andriamanitra. Ny fahafahan'le hery miasa aty amin'ilay faharoa indray hery ny fanahy manovanao ho tonga vavolombelon'i Jesosy. Le hery voalohany mandray famonjena ianao. Le Pentecoste lasa mandray famonjena amin'ny lalanao ny olona. Ary te ilaza aminao fa important amin'Andriamanitra ny fananganana anao fa indrindra ny fananganana génération amin'ny alalanao. Mety any anatin'ny fonao any tsy mampanina hoe tena tian'Andriamanitra zay mahatonga anatsangany. Ie tena tiany ianao. Fa ny ananganana ianao satria te hampiasa ny fananganana ianao izy hananganana ny maro. Amin'izay reny olona be dia be mifanerasera aminao na olona mety efa niona taminao taloha na mety connaissance anao teo amin'ny androm-piainanao sy izay mety mbola hitondrana ianao any amin'ny manaraka. Zay mahatonga antsika tsy tokony hijanona fotsiny hoe nandray an Jesosy dia lasa zanak'Andriamanitra fa mila mandroso andray ny hery ny fanahy mba ho tonga vavolombelon'i Jesosy. Rehefa tonga zanak'Andriamanitra ianao dia lasa misy décision hijoro ao anatinao arak'ilay natiora tsy mahay manota tsony. Zay le hoe miverinao amin'Andriamanitra nanovanao ho zanana ianao dia mijery le modely dia manapa-kevitra ianao hoe za tsy manota oatra an'Andriamanitra. Avereny zay za tsy manota oatra an'Andriamanitra hoe avereny tao ferme tsara le teny isa roa telo za tsy manota oatra an'Andriamanitra. Avereny zay ny mahazanak'Andriamanitra hoe ny mahavavolombelona indray tsy matahotra ny olona ianao fa mijoro milaza marina amin'ny olona. Le voalohany aminao, le faharoa amin'ny olona. Dia ilain'Andriamanitra ny fijoroanao tsy eo aminao rery fa te hamonjy olona be dia be izy amin'ny fampiasana anao. Rehefa mivonjeny Petera dia tapitra avy ny tantara. Mbola nisy fampiasana ny Petera mahery vaika be. Jerosalema, Samaria, sy any amin'ny faritra be dia be. Satria nanangana anao Andriamanitra mba hanangana ny hafa. Ny antony nananganana anao koa avy amin'ny fananganana ny hafa teo alohanao. Aza malaina ny androso amin'ny fanompona an'Andriamanitra. Rehefa mandray an Jesosy ireo dia lasa zanak'Andriamanitra. Rehefa mandray ny hery ao amin'ny Pentecoste ireo dia lasa vavolombelon'i Jesosy. Ny mahazanak'Andriamanitra anao hatrany an-danitra. Ny mahavavolombelon'i Jesosy anao hatrany farany tany. Hitanao hoe différence? Nateraka ho zanak'Andriamanitra rehefa mandray an Jesosy ary le hery voarainao dia manovanao ho zanak'Andriamanitra. Teraka zanak'Andriamanitra ianao. Fa le hery mahatonga anao ho vavolombelona lasa tarihana ianao satria zanak'Andriamanitra. Le teo nateraka ho zanak'Andriamanitra fa le faharoa dingana manaraka tarihana satria zanak'Andriamanitra. Aza dino tenen'i Paoly zay tarihan'ny fanan'Andriamanitra ny zanany. Dikan'izay misy etape le izy mandray an Jesosy ianao dia atao hoe zanaka. Fa raha vao tsy mainaka tarihana dia miala iny anarana iny. Ao ve sady mila mandray an Jesosy ianao zany ny mangetahita n'inona ho tarihan'ny fanamasina. Teraka zanak'Andriamanitra rehefa mandray an Jesosy fa miaina ny mahazanak'Andriamanitra rehefa midina ny fanamasina mameno anao ohatran'ny tamin'ny Pentecoste. Mandray an Jesosy ianao vao vela heloka potrapotraka mihitsy ny ranomasonao mahatsiaro ny fahadalanao rehetra anaovan'ny tompony ray mandeha fotsiny hoe mamela. Mihina fa natsiaro an'izany daholo tsika rehetra. Mandeha mpitoroteny tamin'izany io ota nataonao io fatsoanao io anano io dia manao ka mivoto miakatra zay le ranomaso. Voaka amin'izay le teny avelan'i Jesosy ianao potrapotraka ery Jesosy io zanak'Andriamanitra io zay vao velany ianao. Fa ny atonga anao tonga vavolombelon'i Jesosy mba hahafahanao mamela ny hafa. Raha tsy izany tsy ilaina le namelana anao tamin'ilay voalohany. Hitanao zao hoe fifandraisana izy ve avela ianao mba hamela. Fa raha tsy hamela ianao dia esorina indray le namelana anao. Ka hamela sa tsy hamela? Azoreo ve zany? Avela ianao raha mamela. Mahay-maim-pona daholo ireo. Pastera,
Ninina ve fahadalàna ninina. Enjana be ny le re fafana. Matetetika miverina le izy fafana rehefa manao fanamby ianao fa tsy amerimberina le izy tsony. Fa ny condition ho avela ianao. Fa raha misy kosa zavatra tokony ho avela eo amin'ny fiainanao amin'izay nataony hafa dia mba mamela koa ianao. Fa raha miteny ianao hoe ianona kosa tena tsy akaiko nataony teo amin'ny fiainako dia esorin'Andriamanitra ilay famelana hoe za koa tsy manaiky io zavatra ataonao amiko io. Dikan'izay tsy maintsy mamela. Tsy isaky ny faran'ny taona ihany. Manjary isaky ny faran'ny taona vao mindrandra ny fiavian'ny tompontsika. Fa isaky n'izay matsiaro tokony tsisy olona iadivanao. Zay mahatonga Paoly teny hoe aoka isika hiavana amin'ny olona rehetra. Voavonjy ianao rehefa mandray an' Jesosy. Fa rehefa tonga vavolombelon'i Jesosy ianao dia lasa mamonjy ny hafa. Zay mahatonga ny olona manolo tenen'ny croisade tokony miditra sampana avy eo. Misy continuité logique. Fahatelo farany. Efesiana toko fahatelo andiny efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny sivy ambin'ny folo naran'i Jesosy. Zafady. Ary noho izany no andoliako amin'ray izay azahoany fianakaviana rehetra ny an-danitra sy ty-tany anarany mba homeny anareo araka ny hareny voninahiny ny mba ho atanjahana fatratra amin'ny fanahy amin'ny teo-panahinareo mba hitoeran'i Kristy ao am-ponareo amin'ny finoana ka hamaka sy orona mafy amin'ny fitiavana ianareo mba aizanareo mba amin'ny olona masina rehetra ny hahafantatra tsara izay sakany sy lavany ary ahavony sy halavany ary hahalala amin'ny fitiavan'i Kristy izay mihoatra noho ny fahalalana hamenonanareo amin'ny fahafenoan'Andriamanitra rehetra. Ohatranao mihitsy anamaky io tamin'ny voalohany tsisy azoko ohatran'izay mihitsy koa fa aza taitra tsy mahagaga izany. Sao ny dikany. Sa to dia manao rappel kely aho. Rehefa mandray an'i Jesosy ianao dia mahazo hery manovanao. Rehefa avy niova ianao ka mijoro dia manohana anao indray le hery miaraka aminao. Zay le hoe rehefa avy nijoro tamin'ny fakapanahy Jesosy ka naharesy fakapanahy dia marke ny bokin'ny Lioka mihitsy hoe niverina niaraka tamin'ny herin'ny fanahy izy tao aoriana ny faharesena fakapanahy dia averiko indray. Rehefa avy mandresy fakapanahy ianao dia tsy hoe voamafy be fa misy hery miaraka aminao. Alleluia. Ka tsy tia andresy fakapanahy ianao. Atao vetaheta sy faniriana zany andresy fakapanahy zany. Atao vetaheta sy faniriana zany hijoro an'Andriamanitra zany. Atao vetaheta sy faniriana zany mba ho ankasitrahan'Andriamanitra zany. Possible ve pasteur ny mandresy fakapanahy? Possible hoy Jesosy. Jereo ny modely napetraka tompo fa izy dia naresy ny fakapanahy. Tsy noho ny amin'ny vavaka hoe etintsika efa tena mila hery. Zany hoe inona zany mahatonga Jesosy le teny hoe mivavah mba tsy hidiranareo, mivavah mba ho tsara ianareo fa efa zanaka nareo. Ary ny zanaka dia tsy manota fotsiny. Sady tsy mahay manota fa izay hitany ataon'ny rainy dia izay ny ataon'ny zanany. Ohatr'izao zany le izy. Mety voafatitra ny sigara ianao. Andriamanitra ny hanafaka anao amin'izao faran'ny taona izao. Satria kofina amin'ny fanahinao ary kofina amin'ny fanahy masina. Simba anatin'izany no poumon ary mainy neurone anatin'ny loha dia lasa tsy mety. Dia anatin'ilay ohatran'ilay miady amin'ny sigara iny. Inona zany le tokony atao? Io ilay problème. Dakanao ilay sigara, mipitika ery dia ianao ihany ny anantona indrindra vao tsy zakanao avy eo. Hitsahanao ny anankiray dia aniraka ny ankizy ao an-trano hividy indray rehefa tsy zakanao iny. Tsy fizika zany le ady fa ara-panahy. Ahoana le ara-panahy? Tian'Andriamanitra ianao hivavaka, mivavah ozy izy mba tsy hidiranareo amin'ny fakapanahy. Inona ary zany le vavaka? Androany omen'Andriamanitra anao le karazana vavaka. Tsy hoe omeo hery mba tsy latsakao, tsy izay. Andriamanitra ampatsiahivo fa zanakao ka raha nahita fa mifoka Sora ianao tao Galili dia andraiky io dia hifoka. Fa rehefa mpamakiana baiboly nahita fa tsy mifoka mihitsy ianao na dia anankiray ary tsy nangataka gonda tamin'ny mpianatra dia tsy ho ataoko koa zany. Zay amin'izay fa teraka ny fijoroanao. Ary za mahita fa amin'ity farany ity ho afa-baraka amin'izay ny devoly membonahitra amin'izay Andriamanitra. Ataovy amenina mafy tsara moa e. Andao tsika marana ny taona ity amin'ny fahatsaràn'Andriamanitra. Mety voafatitra ny lainga ianao. Tena tsy maintsy manisy sira kely foana.
efa tsisy miresaka dia mbola ampidirina indray le resaka zany mba sitrany asiana le izy io dia mivavaha Andriamanitra ampio a mba hanahaka anao Jesosy vina ianao no nandainga tsy hoe miteny mafy be ohatr' izany ianao fa ataovy anakapo a idin'ny olona ry amin'ny any raha miteny mafy be fa ataovy anakapo anao manokana dia ho enao ny fanamasina ny teny hoe devoly ny ray ny lainga fa ny dadanao fahamarinana tanao ny fahatsiarovanao an'izany lizy tena akaikinao le izy tsy hoe resiresena fotsiny komsa hoe teneno izy fa misy zavatra tsarona hoe dia tonga saina ianao hoe inona le tsarona le natiora ny tian'Andriamanitra ho tsarona le Andriamanitra nanovany le natiora anao dia Andriamanitra azonao tahafina vina Andriamanitra ny nandainga jamais Andriamanitra ny nandainga ozo misy miteny dia ahoana le zavatra ny teneny tanko mbola tsy nitranga iny rehefa avy eo tsy mahainao mena dia ozo misy dia ahoana raha tsy rehefa avy eo rapitso sy evalina eo dia mahita valina foana ka dia ahoana pasty ho azoniko ny teninao pasty dia raha tsy rapitso maraina rapitso atoandro raha tsy rapitso hariva mandrasa tsara n'Andriamanitra fa izy tsy mandao anao tsy miteny zavatra tsy ho ataony izy ary zavatra efa misy ary ane le teneniny ny atao hoe finoana misokatra ny ao anatinao miaiky fa rehefa miteny zavatra Andriamanitra tsy hoe izy zay vao hoe andao tsy hoe andao fa efa raha miteny zany izy hoe ty farany taona ty enjana anao ataoko eo amin'ny fiainanao dia tsy hoe manomboka arariva izy vao ikondoa ivory daholo ny anjely rehetra andao ataontsika asiana fipoahana kely amin'ny fiainana zareo ty farany taona ty manao journée continue kely sy miaraka heure supplémentaire ny lanitra fa enjana be fivoriana atao amin'ny trampokon'olona dia ilaza aminao efa vita melonina ny renina n'izao tontolo izao ny zavatra hoapokan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao amin'ity farany taona ty tsy izao Andriamanitra ny sasatra Andriamanitra ne izy isika tsy mahita azy amin'izany tsony dia lasotro mitebiteby hoe vitanay zao ny zoma dia fahafasiavan'Andriamanitra dia rapita dia sotra an'ilay zavatra iny dia fahafasiavan'Andriamanitra dia amin'izao dia fahafasiavana zatao an'izany kosa ilay izy afaka anao zavatra Andriamanitra afaka andao ny ariva anaovan'Andriamanitra an'ilay izy ataovy misy fiavaozana ao anaty ataovy misy fentany tanana aza velona domelina be fotsiny hoe le firy moantsika androany aza rarahina hoe le firy androany fa ataovy misokatra amin'ny fonao hoe eto Andriamanitra miteny zavatra Andriamanitra mino an'le niteneniny mbola tsy tapitra ny 31 tsisy rarahika an'izay 31 zany koa premier maraina koa afaka mbola miasa izy mampivezivezy misy ianao ty ny olona misy Andriamanitra no lasa feno Andriamanitra raha dinihana zany le point anankitelo voalazo ireo izy anafaka no feno zay misy fa ohatrany ahoana zany le olona misy Andriamanitra dia zay voafaritra tamin'ny vakitsika teo ny olona misy Andriamanitra dia tsy manota antany akaikinao misy ve nareo hoe zay fa raha ny définition ny olona misy Andriamanitra tsy mora manota tsy hoe tena tsy feno be izany tsy anisy hotorany eto zao tsy izy idirany torana zany fa tsy manota ny manifestation n'Andriamanitra tsy atsika ferana ao ny darabika mekoaka ariana alomo tsy atao ny fanamasinao fa ny question petraka ty amin'ny farany taona ty mitsangana avy eo ianao inona ny ova fodona ny côte gauche yes izay ve ny ova tokony hoe mitsangana avy eo ianao elako le vadin'olona iny zany zao tokony hiova rehefa vita ny fiasa amin'ny fanamasina vadin'olona ny elanao fa tsy vadinao mahita fa misy change be amin'ity farany taona ty misy changement be tena ny atao hoe misy Andriamanitra dia olona tsy manota ary olona maharesy fakapanahy zay aloha ny définition menanao androany ka lisy paster nisy nampianatra ny hoe zanak'Andriamanitra tonga dia mitaingina 4 tsy zavatra tengenana le izy fa zavatra iainana
zanak'Andriamanitra ao miretirety fa tsy miakanjo tsara dia tena tsy akanjo ety ivelany le izy fa toetra anaty le izy possible mety tena kiraro efa 3 taona nanaovanao ny anaty herintaona dia rain Jesosy kosa aloha ny anao komina fa mety ray volana amen voaingana za tsy any amin'ilay kiraro le izy na dia tsara ary ny kiraronao sy ny kiraroko amen fa le fiovana ao anatinao mihitsiny ianao ve rehefa misy zavatra tonga eo aminao amin'ilay ohatrany tsy zakanao dia midobla efa tsy dobla intsony zany dikany hoe midobla ne indroa nefa ny fijeriko l'izy tena efa multiple l'izy fa tsy dobla intsony andao mba hometsika izany fifalian'Andriamanitra amin'izao farany taona izao sy amin'ny taona ho avy eo gadona le izy tsarovy zanak'Andriamanitra tsy mahay manota tompo nanao an'io ve ianao taminao tamin'izany vavaka ianao aiza zany boky Matthieu Marc Luc John izy nanao an'izany taiza izy nysitsikasika fa teny an-dalana taiza izy nanao an'izany taiza nanao an'izany dia aza mbola misioka aloha fa nahita ny tompony sioka ianao dia misio misioka zavady ny zavatra hitako ao amin'ny baiboly misioka Andriamanitra rehefa miantso lalitra lalitra nga iny ka rehefa mandiny teny ianao ohatrany tsy misioka sipy eny an-dalana Jesosy izay amin'izay le modèle dia manapa-kevitra ianao tsy sioka dia faly Andriamanitra ivavany iny matsokotsoka iny tena tsy zaka mihitsy misiotsioka foana izy io manomana ny molotra kely iny anefa hitsoka fiankofana eo amin'ny fanatrehako misy programme le molotra kely noho io fa raha mbola tsy eo amin'i Jesosy tsara ianao dia ampiasainy devoly amin'ny zavatra hafa le izy mirary amin'ity farany taona ity mba ho ampiasain'Andriamanitra daholo amin'izay izay nomeny ianao anie amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta mangataka amin'i Jesosy mba tsy hisy intsony tamin'izay nomeny ianao ka mbola azo fahavalo rombana ho ampiasaina any amin'ny fanjakan'zareo any amin'izareo ne tsisy nininne le nomen'Andriamanitra taty any no ampiasain'zareo any manomboka androany aza vela hivoaka ny fanjakan'Andriamanitra izay fanomeny ianao ary ianao aza mivoaka ny fanjakan'Andriamanitra izany tsony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta ohatrany ahoana ny fiasan'le hery amin'izay rehefa manomboka hoe misy Andriamanitra ianao tena kaiky ianao rehefa misy Andriamanitra ianao dia miasa le hery hoe tadidinareo le hery le hoe nanomboka le ianao le mijoro mandresy fakapanahy iny zany tonga dia misy hery amin'izay manampy ianao dia inona ny fanampian'le hery manampy ianao le hery mba hatanjaka ny décision anao dia ho hitantsika eo tsy le décision anota le izy satria décision anota efa tamin'ilay nature ny efa resinao fa décision aninona zany le atao amin'le hidirana ho amin'ny fahafenon'Andriamanitra dia ozy izy le Efesiana vakiana teo mba hitoeran'i Kristy eo am-ponareo ny ilanan'le fanatanjahana ny décision anao mba ho tena sûr ianao fa ao anatinao Kristy avereno rehefa misy Andriamanitra ianao hoe avereno tsy manota tsony hoe mandresy fakapanahy dia manampy ianao Andriamanitra hoe mba ho resy lahatra ny ao anatinao avereny zay fa Andriamanitra ao anatinao Kristy ao anatinao hoe fanantenana ny voninahitra inona ny idirana zany pastera Timoty 2:7 Timoty 2:7 nakarina tamin'ny voninahitra rehefa zanak'Andriamanitra ianao dia tsy manota maresy fakapanahy misy Andriamanitra fa rehefa manomboka miroso ianao ato amin'ilay hoe mangetaita ny ofeno Andriamanitra dia manomboka mehitanao ny fisian'i Jesosy ao anatinao fanantenanan'le voninahitra ampakarana anao ka raha vao tsy feno Andriamanitra zany ty resaka ty ohatrany tsy miakatra kay fa mandresy fakapanahy fotsiny fa tsy miakatra tena kaiky ianao mila feno Andriamanitra hoe mahatsiary hoe milahatra eo amin'ny comptoiran'ny compagnie aérienne ianao dia antanian'ilay olona afaka jerena ve billet ianao azafady ary tao tsy voaloatra amin'ny farany le billet fa nifefany fotsiny dia inona ny valiteny afaka makelikely ianao fa handray ny hafa fa tsy maintsy feno tena kaiky ianao tsy maintsy feno hoe Kristy herin'Andriamanitra 1 Corinthiens 24
Jesosy le hery ao anatinao mitondranao ho feno Andriamanitra. Faharoa, ahaizanao mba amin'ny olona masina rehetra ny ahafantatra tsara zay sakany sy lavany ary ahavony sy alavany ary ahalala ny fitiavany Kristy. Le voalohany, Kristy ao anatinao. Le faharoa, Kristy tianao. Avereny zay, Kristy atao anatiko hoe. Dia Kristy tia aho hoe. Rehefa feno Andriamanitra ianao, dia lasa tia mpanota. Le tia mpanota very hovonjena fa tsy ohatra mahafinaritra tsara mpanota rehefa tsy resaka fahafinaretana le izy fa resaka alahelo fanahy. So dia diso nyfandraisana azy. Pasteur mihitsy ny teo fa mila tia mpanota. Ianao efa niova fa zaho hoe tady mpanota indray. Very amin'izany ianao. Fa le eto, rehefa tena fantatra ny fitiavan'i Jesosy, dia manomboka misokatra ny ao anatinao hoe Jesosy tia ny olona rehetra, tia ny mpanota, tia ny ratsy fanahy, tia ny olona ilika, tia ny olona rehetra. Atao inon'izay fitiavan'izay mba haharitra ianao sy hiaritra ianao amin'ny fampiasan'Andriamanitra anao hamonjy azy. Iza re zany le mpanota tian'Andriamanitra mba ho tiako re? Ao an-trano dia efa misy eo e. Misy mpanota mila tiavana ao an-tanànao. Mahareta mba hamonjen'Andriamanitra azy tahaka ny namonjen'Andriamanitra anao. Fa maninona mila faharetana? Satria anao fa mampiomana ny tompo fa anao fahadisoana miverimbery ny ra-mpanota. Izy pasteur andeha mandeha sindroatra mivita kany fa le izy miverimbery. Izay indrindra ne le ilana le agape, le izy miverimbery zay. Tsy ilainy agape raha tsy miverimberina le fahotana. Fa le izy miverimberina mihitsy. Hitanao amin'izay misy dingana. Tian'Andriamanitra ho feno azy ianao mba hazaka hiaritra mitovy aminy rehefa misy mpanota petrak'Andriamanitra ny amin'ny lalam-piainanao, satria tia novonjena koa iny mpanota iny. Mety ho mpiasa ao an-tranonao efa tianao roana mihitsy omeko azy ny karama farany amin'ity desambra ity dia ale. Tonga ny lesin'andro maraina dia ampiny tompo hoe loia. Le aleta ihany ngena hoe loia. Manana faharetana kely mety trimestre anankiray indray izy. Ozy ianao. Ka le izy Jesosy efa vily telo izay mivaky. Ty misy volon-dana ny fitiany telo vaovao. Tsy asiany tompo irika mihitsy tonga no sorisoreny ao. Ka le izy tena dia andrebisika ianao hiteny ozy ny tompo hoe ianao koa tena. Arak'izay fanoharana teonareo ho an'ny hafa nanaovana fanoharana ho anareo. Aza mitsara mba tsy ho tsaraina fa izay hitsaranao ny hafa ozy ny tompo tao dia mitsangana apetrako ny tenu tonga dia tsaratsaraiko amin'ny tonga dia fitaiko ianao Tsy possible izay raha tsy feno Andriamanitra. Satria ny olona feno ny manomboka mahafantatra hoe Kristy ao anatiny. Fanantenana ny voninahitra ny fampakarana. Misaina fampakarana ianao fa tsy misaina fanoloana piasa. Tsy misaina mpitondra manafotoana ianao fa misaina fampakarana anao. Sy fampakarana n'ilay mpitondra. Sitsika aloha izay tefara zay ohatra tsy mitady tsy levy vavony tonoana izy zany nefa zany tsy sitrapon'Andriamanitra. Miara-miakatra daholo ny rehetra. Na ny endry na ny adala ovaina. Na ny zanak'Andriamanitra na ny jetilisa ovaina. Na ny efa mijoro na ny mpanota ovaina. Misy ovaina daholo atao amin'ilay ratsy fa tsy hoe mpanota fotsiny dia miakatra. Mandre tsara tsika. Manam-paharetana tsika amin'ilay mpanota fa mila miova izy vao mahita an'izay hitantsika. Fa opon'Andriamanitra ireny raha tsy oponao. Androany hariva ataovy oponao. Fa tian'Andriamanitra hoe ho feno Andriamanitra. Lasa manantena fampakarana ianao. Misy manantena fampakarana ve manatrika eto? Ataovy tsara mihitsy hoe Alleluia. Mila feno Andriamanitra sasa ianao. Ny olona feno Andriamanitra efa nandresy fakapanahy, efa tsy manota fa efa atao amin'ilay mangetaeta ny ho feno Andriamanitra. Mahalala fa Andriamanitra ao anatiny ary mahalala fa ny fitiavan'Andriamanitra dia nampanota azy dia mampitomany an'i Jesosy satria tia novonjena ny olona rehetra. Ny olona manana Andriamanitra
ny olona manan'Andriamanitra dia manana ny natoran'Andriamanitra sy miaina an'ilay natoran'Andriamanitra. Tsy manota tadidina le exemple ataoko tato, tsy manota maharesy fakapanahy rehefa mivavaka dia mahatsiaro an'Andriamanitra nanova azy dia mijery an'Andriamanitra ho modely izay nataon'Andriamanitra no ataony ary izay tsy ataon'Andriamanitra dia tsy ataony. Rehefa renao ohatry mitady fosa to dia mivavahady taiza ho aiza ianao tompony ny fosa dia avelao fanamasina hibitsika aminao fa ity fanamasina hoe tsy mifosa izy ka tonga dia niklaseny dia tsy nankalaza ereuran'olona izy nananao kritika bête fotsiny tonga dia mivavaka. Petera mivavaka mba tsy ho levina fononao fa izy tsy niteny hoe ny amadiky ny telo tianeniny akoa hoe ahitako iny faharoa verin-dalany rangahy efa teneny zao aza manarato tontotombo mbola iverina sady misikiny zara raha misy manalabaraka ohatry ny sekibridana fantatra ny hitako ane zandry Petera e. Fahatelo ifamaly amin'ny Paoly ianao ndray androany. Izy amin'ny Paoly mbola ho hitanao izy andraso izy amin'izay fotoana izay. Tsisy resaka hita ozy Jesosy andahy ianao sanatria ozy izy hivavaka ho anao azy izy. Raha tsy maintsy hitranga izany dia ilay fony efa ao anatinao angatahaka mba tsy ho levona dia hanangana anao amin'izay fotoana izay. Dia rehefa mitsangana ianao dia nanao seminaire amin'izay Petera, Peter Seminaire, how to raise up after broken. Ahoana itsangana indray rehefa potika ianao ry havana intelo nandany to fanatsangana tonga dia horakoraka tao amin'ilay conférence. Avadika Andriamanitra ho témoignage le fahalavona ny ainanao tamin'izany. Zay ilay hitranga atoato fa maneke hiaraka tsara amin'Andriamanitra. Inona koa no tantarainao eo raha tsy niatrika ianao? Nafantatra olona anankiray zany dia Jean Baptiste tany anarany dia niatrika fakapanahy izy dia nandresy izy. Toy ny olona Jean Baptiste zany. Fa hafa mihitsy ny ry havana, zao ny lalovako, zao ny ainako, zao ny namatotra, zao ny fakapanahy tsy resiko. Fa rehefa teo Jesosy lasa resy le izy ary mandraka androany tsy natao tsony le izy. Na ianao dia miovana hoe ay possible le izy, possible le izy satria Jesosy ny modelitsika iombonana. Possible ianao tsy ho voafatotry ny zava-mahadomelona zany, possible zany. Possible ianao tsy ho varim-bariny zany tsony. Be dia be ny possible afaka hisokatra ny fiainanao. Aza sondrina eo amin'izay hitanao androany fa ny fiainana iainanao androany ohatry ny vitsika kely manangona potomofo. Dia tazanin'olona avy aty ambony mihinana an'ilay mofo ilatsan'ilay potomofo dia misaina hoe mbola misy zavatra lehibe lavitra nefa ianao tsy manaiky fa dia eo amin'ilay lombitsika ny hijanonanao. Nefa ianao zanak'Andriamanitra tokony ahita zavatra goavana. Ampitomboy ny fonao sy ny toetranao an'Andriamanitra dia ho hitanao fa iseho Andriamanitra analehibe ny fiainanao. Amen. Tsika hitsangana isaotran'Andriamanitra ny amin'izany teny izany. Avao fontananao dia mankasitrana ny fonao manontolo. Sotra ray aminaran'i Jesosy. Natao androso amin'ny kery izahay. Misy dingana tianao hiandrasana anay fa indraindray tsy fantatray na indraindray diso ny fomba hiatrehanay fiainana. Misaotra betsaka ny amin'ny fahamarinana androany. Ianao Jesosy kay nijoro araka ny natoranao dia nandresy fakapanahy tsy mba nanota. Zay ny herin'Andriamanitra vao tonga teo aminao. Manomboka amin'ity takarivo ity dia ny fanampianao inonay fatao aminay. Atonga ny tsirairay avy reto hanana fiainam-bavaka tsy hidirana ny fakapanahy. Ary le vavaka tsy hoe fanohanana amin'ny kery mba hijoro fa fahatserovana anao nanovanay araka ny natoranao ka ahafahanay mametraka anao ho modely ka zay tsy nataonao dia tokony tsy ataonay fotsiny. Dia reso azy fotsiny le fakapanahy. Ary tafajoro zay. Ary tsy tianao zay ionona eo amin'izay mahazanaka tsy manota sy tsy mandresy fakapanahy zay, fa tianao irosy zay manana an'Andriamanitra mba ho tonga feno Andriamanitra. Satria rehefa feno anao zay dia lasa tsapanay ny fisianao atao anatinay. Fanantenana ny voninahitra, nefa ilay voninahitra mifandray amin'ny fampakarana anay. Ny fitiavanao tokony ho renay mba hahafahanay manam-paharetana ity ny mpanota eo amin'ny fiainanay sy eo amin'ny manodidina anay amin'izay olona iranao hifanerasera aminay. Mba tsy hanozona azy ireny zay, na hanameloka azy ireny zay, na hanilika azy ireny zay, na hankala azy ireny zay. Nizanizy izy. Androany hariva Jesosy natao izao akatiky ny famaranana ny taona izao. Mivavaka hatrany zay mba izy fanapa-kevitra tsara ho ampony izay miaina. Fa rehefa maharesy fakapanahy izay dia misy zavatra misokatra ho azy eo amin'ny fiainanay. Zay ane le fandreseny. Le fandresena tsy hoe aseho amin'ny zavatra ilainy andavanandro fa any amin'ny fakapanahy aloha ilay izy no miseho.
dia azo aplikena amin'ny fiainana rehetra ilay izy avy eo satria ny olona mandresy fakam-panahiny sitraka ao andresy eo amin'ny fiainany tsaroviny tsiraray avy amin'izay tokony ho reseny manomboka amin'ny titakarivo ty ary aokisy eo amin'ny fiainany fandresenao Jesosy na amin'ny tokantrano zany na amin'ny ara-pahasalamana na amin'ny ara-panahy mety ara-panimpona mety any amin'ny fianarana any am-piasana ao amin'ny fianakaviana amin'ny lafim-piainana rehetra aokisy eo ny voninahitra ao fa rena ny fahamarinany teny androany misaotra fa natsanganao ho zanakao zay novainao zay ho zanakao zanaka natao hijoro zay ary misaotra tompo fa tena manampy tro ianao atonga anay iaina eo amin'ilay ilanao anay rehefa fenonao ka zay dia hoy ianao hoe anotrona mihoatra no zay takatry ny finoana hosamborona ary manomboka eo dia mitranga ny surprise tsara be dehibe tsy voafetra ny anaran'i Jesosy amen tena kaikanao mijoroa mahazanak'Andriamanitra hoe dia hiaraka aminao ny herin'Andriamanitra hoe anampy ianao hoe mba ahafahan'Andriamanitra mamonjy ny hafa hoe amen tiany Jesosy hovonjeny ianao ary efa mivonjeny fa te hamonjy olona be dehibe koa izy amin'ny alalanao asa dia izay point faharoa zay aza misaina fotsiny hoe za pastera tonga dia miasa maraina tanjoriva latsinainy ka hatramin'ny zoma dia raha manana fotoana kely dia tonga miaraka aminareo ety isaky ny somariva tena amboaro ny fotoana fa ny fiarahanao amin'Andriamanitra ny teny ilainao mba hahafahanao ho tonga fahazavana sy sira any amin'izay fiasana misy ianao indrindra ho anao izay miasa any amin'ny olona tena tsy an'i Jesosy mihitsy misy programan'Andriamanitra ao ambadika izany ianao tian'Andriamanitra ho ampiasaina atonga an'ireny olona ireny manomboka hita hoe ohatry ny hafa mihitsy ny réaction anareo mahita ny lista mpiasa ato fa ny akabeazan'ny mpiasa ato mitsoaka daholo amin'ilay fotoanan'ny krismasy ao ary mandainga mody manao anina medikaly fantatra io dia mpampiasa fantatra fa tsy marina ilay izy fa ianao rehefa teneny hoe miakatra andreo 31 dia miakatra ianao 31 amin'ny lahady dia premier koa mbola ianao dia ianao tsy mandà mihitsy fa inona mahatonga an'ireo manao an'izany dia ho hitany amin'izay hoe ka Jesosy nampianatra anay hoe manekeny mpampiasa na amin'inona na amin'inona dia misaotra Andriamanitra fisiany asa men'Andriamanitra fay matoa zay zany lamina dia zay zany mety tsy anjarako mihitsy ny anohatra na hitaky ny ninona fa mahafantatra ny tokony atao izay mpampiasa io satria mivavaka amin'Andriamanitra misy ny ohatr' izany ohatra mahafinaritra ny Andriamanitra ao zany dia zay témoignage-nao zay tsara lavitra no nitoroteny ataoko hoe tenao mpampiasa manano io miovay ianao mbola mihoatra lavitra anao zay satria ilay fiainan'i Jesosy avy ao anatinao mivoaka eo amin'ilay andavanandro mpiasana mihitsy tonga dia akasika azy tonga amin'izay fotoana misokatra ny lanitra miditra ianao midira ny fifaliany tomponao gaga ianao io koa ilay patron jentilisa be fa eo kotsany ranomaso izy menakavy kely eo misaotra tsy haiko moa izy zany na inona na karana na sinoana japonais na inona amin'izany moa zany efa tsy teny gasy mivilana tsy hoe efa to dia teny lanitra amin'izay fa gaga ianao wow rehetra zany ilay tia Jesosy hovonjeny nanompo sampy zay fa raha tsy nampiasanao raha tsy patronao zay tsy nafantatra Jesosy endreny hafaliana amin'izany fotoana zany fa fifaliana aloha no atrentsika amin'ity farany taona ity amen ampifaly an'Andriamanitra tsika amin'ilay fijoroana haitsika amin'izay ilay fijoroana tian'Andriamanitra ho hita mazava ve ao tsara amin'izay ilay inona ilay fijoroana inona ilay fijoroana tsy manota maresy fakam-panahy ao dia aorianan'izay amin'izay miomana ao amin'ny voninahitra ny fampakarana dia manaikitsika ino ny fitiavan'i Jesosy tia ny mpanota rehetra mba ho vonjena ataovy tsara ny fonao dia ho hitanao fa ho tsara ny fiainanao azo hiteka mafy tsara ho an'i Jesosy mahazo toena vetivety anao fanatytsika sady anambara ny vaovao mahakasika ny fiainam-panompoantsika ny pasteur voatendry ny amin'ny zany tainy Jesosy daholo tainy Jesosy daholo pisy tompoko toy izao zany ny filazana izay atao amin'ny pasteur voatendry eto amin'ny fiainam-panompoana raha pitsy maraina amin'ny fito fotoam-pandraisana fotoana ny communion mahafinaritra be io tena mino fa mihoatra noho ny hitahiny Jesosy atsika androany no hitahiny atsika indray raha pitso mitiafa mafy alohan'i Jesosy raha pitso maraina io amin'ny fito eto amin'ny trampokin'olona Analakely 31 amin'ny efatra eto amin'ny trampokin'olona Analakely any dia misy fotoana manokantsika izay fotoana fisaorana fotoana fiankofana niarakatsika nametraka ny taona teo amin'i Jesosy tamin'ny voalohany taona dia amin'ny farany taona andaontsika mba
iaraha-merina fisaorana eo a-tongony fa matoa ianao ny tantanany a tonga soeto a dia nisy tanany a teo amin'ny fiainanao a tsika ohatran'izao a dia no ny tanan' Jesosy ihany any teo amin'ny fiainantsika noho izany amin'ny 31 amin'ny efatra eto amin'ny tranompokon'olona Analakely a dia misy fotoana amin'ny efatra hatramin'ny 9 eo ilazao ny namana ilazao ny fianakaviana dia ndaontsika hiaraka ho eto programa amin'ny réveillon dia tahaka izao manaraka izao a ny ekipan'ny radio a ndao aloha tsika tiaka mafy ny ekipan'ny radio ny ekipan'ny radio a dia nanomana playlist manokana ho atsika eto Madagasikara mba ahafahantsika miatrika ny faran'ny taona ao an-trano amen miatrika amin'ny faran'ny taona ao an-trano tsy tadiavantsika hira hafa sy ny ohatran'izany a fa misy hira efa voafantany zareo hony any a izay ny tenen'ny pasteur Njiva teo a ahafahantsika miatrika tsara an'izany manomboka amin'ny 9 ora alina izy io ankoatran'izay a dia misy ny directa ao amin'ny HVKL mission a izay arahantsika mivantana ao amin'ny pejin'ny HVKL mission events ao amin'ny FB a manomboka alinalina eo a dia asaina zany ianao a mba ho connecté a raha sitrakao amen ao anatin'izany tsika no inoko fandraisantsika ny teny avy amin'Andriamanitra ho atsika tsirairay avy a fa atsika miatrika ny taona 2024 raha pitso maraina dia ialana tsiny noho ny amin'ny fahatarana fa ny témoignage nareo ny zavatra nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainantsika tsirairay avy a dia ho raisina raha pitso maraina raha sitrapon'i Jesosy dia ho tantaraintsika eto zany a raha pitso maraina ao anatin'ny fotoana ny communion ny sekolontsika amin'ny herinandro a dia miverina talata latsinainy tsy isy sekoly a latsinainy 1er janvier tsy isy sekoly a fa ny talata sy alarobia dia misy sekoly a ao amin'ny super U Analakely a 2e étage manomboka amin'ny 7 maraina hatramin'ny 8 sasany a dia tongava ametraka ny taonantsika indraytsika andray teny a ny antsika moa efa lasa fiainana foana ilay sekoly isan'andro a ary izay mahatonga antsika ohatran'izao a satria mandray tenytsika dia mihinana tenytsika dia mitsindrona tenytsika dia mandeha tenytsika amen amen araka ny nambaran'ny mpanompon'Andriamanitra teo dia mila miomana ihany koa tsika amin'ny vavaka sy fadikanina 12 jours manomboka amin'ny 15 janvier dia 12 jours zany a no hiatrehantsika ny vavaka sy fifadikanina amen raha sitrakao dia manasanao hitsangana dia hainjiry maketo amin'ny reto box reto ny tananao a dia ndaontsika hisaotra an'Andriamanitra hanolotra an'izany fanatitra zany ao an'Andriamanitra raha amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka anao zahay misaotra Jesosy fa avy aminao a no nangalanay a hanomezana ho anao Jesosy a raiso ho anitra kasitrahana eo anatrehanao mba ho tonga afana n'olona marobe Jesosy voatahiry a hatramin'ny farany tahiony tsirairay avy a izay tonga teto a izay nanokatra ny fony a izay any amin'ny toerana hijerena direktany a aoka Jesosy hifanena mifankasitrahanao ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy a amen andaontsika hitehaka mafy a ho an'i Jesosy ndraisantsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra Alleluia mangataka lioanjoda hiakatra anao hira anankiray tsika anambara amin'ny tompontsika hoe ny herinao a no herika jareo anie jereo tsara fa ny atrehana devolo makafana zany a tsy mila hery fa natiora ianao zany mila tonga saina ny amin'ny natiora vaovao anao dia afaka mandà tsara ny asan'ny devolo ianao a fa manaiky an'Andriamanitra fa inona ny ilana an'le hery le voalaza ny Efesianina amin'izay ampiaiky ianao tena kaikinao mila hery ianao hoe a ampiaiky ianao fa tena ao anatinao Jesosy mbola tsisy idirany devolo ihany le izy a fifandraisanao amin'Andriamanitra no hanohanan'ny hery ianao sy atonga anao ho resy lahatra ny amin'ny fitiavan'i Kristy mamonjy ny olona rehetra jereo amin'izay zany tsy tonga dia tonga saina zany ianao hoe tia mpanota ohatran'i Jesosy fa eo amin'izay eo ny herin'Andriamanitra no manampy ianao i-comprendre hoe raha tonga Jesosy ho an'ny olona rehetra dia ianao koa tokony manaiky an'izay lalan'izay amonjen'Andriamanitra ny olona rehetra ny ilana an'le hery zany a fanampiananao hiaiky fa ao Jesosy amonjy ny rehetra fa raha ny atrehanao ny ota isan'andro fa zarany ratsy fakapanahy isaky ny ray sekondra Jesosy natiora fotsiny iny dia efa tokony ho réglé
fa eo amin'ilay fifantohana tsy feno lasa ohatra mieritreritra hoe mafy be le izy nefa ianao efa novaina mba tonga le izy tsy ho mafy be ohatra ny hoe nomena akanjo imperméable ianao dia efa rakofa ny imperméable dia latsaka ny orana dia ianao no mikropaka voalohany tena latsaka le orana nefa ianao efa feno imperméable ianao ilana imperméable afaka mandeha ianao anaty rano tsy ohatra ny Jesosy ambony rano fa anaty ranorana fa raha vao tsy fantatrao ny dikany hoe imperméable dia hisalasala ianao ny amin'ilay anafiananao mitafian'i Kristy fa Kristy rehefa tafianao mana fiainam-pahamasina sy fijoroana ho azy eo amin'ny famendrehana ianao manomboka androany toizinao amin'izay ilay fiainam-pahatsarana ary resenao amin'ny fanapahan-kevitra ilay fiainam-paharatsiana tsy mandangandainga tsony tsy mitsaratsara aingana tsy aingana ratsy fieritreretana tsy aingana mamoaka teny tsy manao parole blessante mora mangina club ny mpandefitra mamelamelohan'ny fonana tsy miandro masoandro miletika vao mamela rehefa avy fonana fa vao migadona dia efa manana stock tompo mamotsitra fa so itsoka ny trompetra fa ianao to dia aingana namotsitra ikeo manahaka anao ava fantananao tsika hivavaka tompo ny herinao no herika ianao no mampijoro ary ianao no antony fijoroko amin'ny anaran'i Jesosy amen. Tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy manaraka akaiky ny fiainam-panahana ianao hifarana ny taona manao jeritodika izay amin'ny zavatra be dia be mifamoafao tamin'izay natrehana tamin'izay natao tamin'izay mety ho nanondrasana taminao fa indrindra izay mba nanondrasanao taminay raha itsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy anisan'ny zavatra katahany tompo atonga ny fijoroana tena fijoroana ho ankasitrahanao ary anapahatsapahana ny zanakao rehetra fa mila
vavaka atsiaro anao nanova natioranay mba tsy hidiranay amin'ny fakapanahy. Rehefa mijery anao zay, Baiboly dia milaza fa mijery azy ireo ka miramirana, ary zay mijery anao dia voavonjy. Zay nijery ny menarana varahana na antony satria tandindony nanantonona teo amin'ny hazojariany zany Jesosy, dia zay nasainao ny banjina dia velona. Safidy zay hibanjina sy hijery anao, ary manetahita sy faniriany zay ny ofeno anao. Mino zay fa mampatanjaka ny any anatiny tsiraray avy ny herinao, atonga ny rehetra iaiky atsapa fa tena atao anatinay tokoa ianao fa tsy resaka izany. Kristy atao anatinay fanantenana ny voninahitra. Tsy maintsy hisy ny fampakarana, tsy maintsy hisy eo ny fampakarana, ary manomana an'izany miaraka aminao zay mba ahafahany mahalala ny fitiavanao. Fa fony mbola mpanoty zay dia efa maty hamonjy anay ianao, fa ny fitiavanao dia mahavita miaritra ho tonga sakaiza mpanota tsy hanao ny fanao ny fanampaharetana mba hiovana, satria tsy sitraka ao ny haveriny ratsy fanahy, fa ny elany amin'ny ratsy mba tonga azo tafiova ho tonga zanakao. Ao anatin'izany efa Jesosy dia tonga eto ny zanakao tsiraray avy, samy manana ny zavatra mety mba nentina ary mbola entina izany. Ianao ilay mpiaino vavaka, ianao ilay mpanao fahagagan-dehibe, ianao ilay mpikarakara, tsaroviny tsiraray avy izay tonga eto androany. Ampio izy tompony eo amin'ny fiainana. Mety misy zavatra mahaverevitra, mahalasa saina, mamparary an-doha, tsy mampahita tory, tsy mampahazo aina. Mino zay fa eto amin'ny fanatrehanao dia miala zany, ary eto amin'ny fanatrehanao dia mandray fitsarana sy fiadanam-pony zanakao, ary miova ny zavatra rehetra. Ilay fiovana azona iantoka satria mitomboka amin'ilay fiovana ny anatinay, ary mitohy amin'ilay fiovana ety ivelany amin'ilay hita maso. Zay marary tonga eny Jesosy dia entina eto anatrehana manokana anasitranana azy, satria efa niaritra diakapoka ianao ho fanasitranana anay. Manonona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta, io fanentaina sy fampahoriana, io aretina sy faharofy eo aminao eo, sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Mendrika ho an'ny zanaka mijoro ny faharetan'ny fanasitranana, sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Mino fa hijoro ianao tsy hitondra ny vatanao sitrana ho any amin'ny fahazarany ratsy sy ny fahotana, sitrana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Afa amin'io zavatra mamatotra anao eo amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka hisokatra ny lalana, aoka hiseho ny vavolombelona eo amin'ny fiainanao. Andriamanitra ny andro eo ny voninahiny eo amin'ny fiainanao. Zay varavarana akatona hatramin'izay, anokatra varavarana fito Andriamanitra zay tsy azon'olombelona ao akatona. Amin'ny anaran'i Jesosy no hanononako fa ho tsara fefary ty taona ty ho anao, satria miaraka amin'Andriamanitra tsara ianao, sady mpanao ny tsara, ary ny ao anatinao dia maneho fahatsaràn'Andriamanitra amin'izay rehetra ataonao sy teneninao ary saintsainao. Ho hita taratra amin'ny tokantranonao zany, ary ho azo tsapaitany no vavolombelona amin'ny anaran'i Jesosy. Mandresy ianao, tafavoaka ianao, mijoro ianao, tsy ho lavo zany tsony ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra ny hitahiry ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Mandehana fa zay tsy nahitanao fahombiazana hatramin'izay, anokatra lalina tahaka an'izay nataony teo amin'ny Petera Andriamanitra, ampahomby ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Ray sy nitsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy. Hitanao any Jehovah ka hiaro anao, ampamirapiratra ny tavany aminao any Jehovah ka mindra fo aminao, anandratra ny tavany aminao any Jehovah ka nome anao fiadanana. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy, marina aminao ny teny tompo hoe ary indro izao ombanao mandrakariva ambara-patonga ny fahataperana izao tontolo izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tehaka mafitsika eo an-tompo. Tena akaikinao a, possible le fiovana hoe sarotra le izy hoe avereno, aza sarotina le izy hoe efa ao anatinao le izy hoe efa zanak'Andriamanitra ianao hoe mety io vao tonga saina ianao hoe arao vavaka hoe aza mitoky amin'le natiora hoe fa mitoky amin'Andriamanitra nanovan'le natiora hoe mahita fa
ao aorianan'izao fivorintsika izao iova fomba fiandrenao iova ny fomba fiatrenao fiainana tsy ny karazan'olona mora lavo reny tsony ianao raha ny mora resy reny ohatrany tonga saina kely zay ohatry mivavaka kely tonga dia bonne décision ary manomboka eo bonne décision faux na manomboka eo tsisy décision vilana tsisy décision ratsy tsisy décision korotana fa tonga dia décision eo amin'ilay sitrapon'Andriamanitra ary tonga anao ahita an'izany hoe miaina anaty fiadanana miaraka amin'i Jesosy zany. Amen. Hitantsika ny tompo aza dino fotoanantsika rapitso saintsika fandraisana fanasan'ny tompo manasa antsika eo amin'ny latabatr'Andriamanitra rapitso maraina amin'ny fito ka hatramin'ny sivy sasany eo ary fotoana vaovao tsy mahazatra ny famarana antsika ny 31 décembre eto amin'ity toerana ty ohatrany amin'izao oro zao amin'ny 4 ariva ka hatramin'ny 9 ariva dia mino fa afinaritra ny fijoroanao an'ny tompo. Amen. Tena akaikinao a fanatren'Andriamanitra miaraka aminao hoe Jesosy ao anatinao hoe ninona tenenin'ny olona hoe ianao mijoro hoe any Jesosy ianao hoe tsy resy zany tsony ianao hoe reny tantara lasy reny hoe aza matao raha fa tsy miverina tsony vaovao be manomboka androany hoe miaraka amin'ny voninahitr'Andriamanitra hoe mialohan'ny taom-baovao hoe iseho Andriamanitra hoe tsy mahenteka sorakoraka ho any Jesosy sotra ray aminaran'i Jesosy ny amin'ny teny sotrany amin'ny fanatrehanao sotrany amin'ny fivoriana sotrany amin'izay olona tonga nanatrika eto mety misy amin'izay zanako tonga eto tsy afaka natrika intsony izy ny sabotsy sy ny lahady ianao hitahiry azy mba hahatratra ny farany tsy afaka nomboka ny tombo-avao hifanenana amin'ray amin'ny herinandro ambony eo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zareo fahasoavana ary fa ny fahasoavan'Andriamanitra ny mato izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra ny mato izao anareo